tompolasy tovavy ao anatin'ny hafaliana tanteraka no hiarabana antsika rehetra amin'ity andro vaovao ity. Alakamisy 2 martsa 2020 sy 2020 manantitra ny arabo ambampiralintso antsika mianakavy na ianao tantoerana na ianao any ampitany ranomasina amin'izao fiarahantsika ato anatin'ny fandarana miara-manonja eto amin'ny MBS sy ny Radio Mada izao. Isaorana ianao na fohy fotoana, isaorana ianao manokana ny hoe fotoana manokana amin'izany fanarahana ny miara-manonja MBS Radio Mada izany satria midika izany fa zava-dehibe amintsika mianakavy ny raharam-pirenena eto Madagasikara. Isaorantsika ilay nahary noho ny fitahiny sy ny fitantanana satria noho izany indrindra no ahafahantsika fampiresaka amin'ny alalan'ny sary sy ny feo amin'ity fandarana miara-manonja amin'ny MBS sy ny Radio Mada ity. Isaoran'ireo teknisiana marobe izay amparitaka manerana ny nosy, eo ihany koa ny eto amin'ny fohibe izay manao ny aintsio zavatra tokoa amin'izay hoe lafin'ny teknika izay. Ankoatra ny Radio Mada sy ny MBS Radio sy ny fahitalavitra MBS dia afaka arahanao ihany koa ity fandarana ity amin'ny alalan'ny Facebook sy ny YouTube izay moa averimberina ihany ary dia arakaraka ny fahafahantsika ny anarahantsika an'izay fandarana izay. Ankoatra ny eto Madagasikara izay efa anaovana kokoa matetika eto zany dia tsy adinoana ianareo any ampitan'ny ranomasina any izay teny hoe mba anaovy kokoa zay sy ny sisa dia atao kokoa zany ianareo teratany malagasy manaraka ny fandarana, manaraka ny raharam-pirenena any Gabon any satria dia any amin'iny faritry Gabon iny zany zao ny filoham-pirenena frantsay dia misy ny fionany amin'ny tompon'andraikitra maro samihafa. Tsy hoe ny raharahany Gabon no hoe inona akory fa noho ny hoe teratany malagasy ihany manaraka ny raharam-pirenena dia Madagasikara dia ataontsika kokoa arabaina manokana izy ireny. Eo ihany koa zany ianareo teratany malagasy ao Alger any renivohitry Algeria, faritry Maghreb rehetrarehetra iny any Marrakech any Maroc zany dia misy teratany malagasy ihany koa any Tunisie any Tunisia dia arabaina manokana nareo atao kokoa manokana. Ny ankoatr'izay moa zany ny ao a Johannesburg sy ny ao a Dakar renivohitry Senegal dia maromaro ny teratany malagasy any zany. Dia eo ihany koa ny any Amerika any États-Unis mbola alina be any zao fa dia arabaina manokana nareo Washington, New York ary eo ihany koa zany ny any amin'ny faritry Floride dia tsimotsimo ty zany dia misy teratany malagasy ihany koa. Ny ao Frantsa moa zany dia be dia be nareo no tena manaraka an'ity raha ty be dia be teratany malagasy ao a Frantsa dia arabaina daholo isika mianakavy rahatsika mianakavy ty ary hoe 2024 taona ny fifidianana dia any daholo zany zao ny sain'ny besinimaro aloha ny fikarakarana sy ny rehetrarehetra. Hita taratra fa sahirana le fitondrana, tena sahirana na tsy mivaky aza na tsy mivaky hoe vaky barara hoy ny fomba fiteny dia hita soritra avy ety ivelany rehefa tazanina zany avy ety ivelany avy lavitra ety dia tsapa hoe sahirana ilay fitondrana. Ny endriky ny fanovana olona ane dia fa endriky ny fahasahiranany. Kitihana ny mpikambana atao anatin'ny gouvernemanta misy dikan'izay matoa zany ianao manolo olona ao anatina fahefana mpanatanteraka ny fotoana nefa mandeha dia dikan'izay zany misy tsy fandehanan-javatra ao na tsy miteny mivantana ary fa zay ny dikan'ny fanoloana olona. Ty esorina dia soloana ny ranona, asorony ranona dia soloana nyty olony ity ary le olona hoe ampendreketina n'ilay andraikitra ny sasany efa teo ihany tany aloha tany zany efa teo ihany dia natsona iverina indray dia ny sasany nefa efa tena hoe manana ny andraikiny tao zany efa nandritra ny fotoana elaela ihany zany hoe fa tena rôde tsara mihitsy dia nesorina indray. Amin'ny maha olombelona moa araka ny efa nazavaintsika teto tsy maintsy misy fiantraikany ihany ireny amin'ny maha olombelona indrindrandrindra ho an'le nesorina na tsy miteny mivantana ary hoe ahoana ary zany mba nanao zay vita ihany ve dia ahoana no alana nahoana misy olona tsy alana mihitsy. Ny dikan'izany rehetrarehetra zany dia endriky ny fahasahirana zany tompoko. Endriky ny fahasahirana raha vao manolo olona ianao indrindrandrindra ao anatina fotoana
efa tena hoe manahirana dia efa endriky ny tsy feteza mpitantanana izay fanoloana olona izay ary ny fanoloana olona de tsy maintsy misy fetraikany io ao anatin'lay sehatra izay isiny zay satria rehefa manolo olona ianao de mampiditra olona vaovao na hoe nitota ihany na vadibadika de tsy maintsy misy fetraikany zay tsy maintsy mila fotoana tsy maintsy mila zaozao ato nefa manaporotra ihany ny ary atapony ary hoe résultat mila résultat ao anatin'ny telo volana ao anatin'ny embolana le fomba ahafahana tonga any amin'ilay résultat tadavina nefa tsy eo ampelantanana inona zao ny résultat eo amin'ity resaka tsy fandrimpahalemany ity olona tompon'andraikitra any amin'ny présidence any ny soloana io moa zany dia zay nanolo aloha zany mahafantatra hoe inona ny antony na tonga an'izay fanoloana izay tsy hidirantsika lalana zany ho an'ny vaoaka malagasy na ho soloany impireo ary io efa hita ny résultat amin'izao fotoana zao sady efa taona farany ene amin'ny hoe manda ny président ny république ny 2024 de soloana ary de hitatsika am'izay zany ny hoe midika an'izany rehetrarehetra zany de misy tsy fetezany ao misy tsy fahombiazana ao misy tsy filamina mpitantanana ao mato misy ny fikitihana hoe fanoloana olona tahaka an'izay na inona hoe fatipasoana hoe fieritreretana ny hoe mba hatsaratsara ny fitantanana sy ny sisa zay aloha zany ny fipetrany fa zao koa misy ihany koa nefa tena tsy mahavoa mihitsy misy koa ny tena tsy mahavoa zany dikany hoe tsy mahavoa zany de hoe tsy hita mihitsy zay résultat mba hoe tsara fa tsy mahatsapa-tena hoe mba hoe miala misy ndray tena hoe toerana mandalo ty fa aleo aloha ifikirana eto ihany de io zany zao hoe nosoloana indray ny tale kabinetra teo nivony fiadidiana ny republika zany ny zavatra nisy zany tao anatin'ny 4 tamin'ny conseil de ministre farany io de samy mijery ny olona hoe nalana zany le tompon'andraikitra teo de soloana tompon'andraikitra vaovao fiadidinan'ny republika zany ene de tena hoe androm-panjakana ngezabe zany any amina androm-panjakana lehibe eto amin'ny firenena no isina fanoloana olona tale kabinetra zany tena tompony lakile zany ranirany damama fa neny damama moa sansafa le lakile teneniny fa itya lakile mpitantanana firenena tale kabinetra zany tompoko tena tompony lakile any amin'ny exécutif any amin'ny fiadidina ny republika tale any kabinetra tena resaka kabinetra zany goavana be zany tena goavana be de ao anatina fotoana ohatran'izao zany no anoloana tompon'andraikitra tsika tsy mijery hoe izy rahanina na hoe izy rahanina iza ny esorana na hoe iza no hoe nampendreketana n'lay asa hoe mahatale kabinetra izany tsy resaka olona mihitsy ny resantsika fa le zavatra miseho no tiatsika ho tenenina tiana isariana ny saitsika mandinika tsara tsika vahoaka hoe jereo tsarane ny zavatra miseho zany amin'ny fitantanana eto amin'ny firenena any amina sehatra ambony be tena any amin'ny laingony ary mihitsy any amin'ny laingony tale kabinetra ny fiadidina ny republika soloana ianao ve mbo nare hoe ohatra ny ao frantsa fa io mantsy mba tiatsika io mantsy mba mahavantana atsika zany ny ao frantsa hoe tao anatin'ny fotoana hoe tena saripady ao amin'ny firenena ao frantsa ao de soloana ny tompon'andraikitra any amin'ny aiza any amin'ny lampanely izy ihany tsy de naino an'izany ianao tsy de na eno fa rehefa hoe nandeha ny fiainana moa zany tany amin'ny frantsa tany fanoloana prime ministre no nisy nametra-pialana ny prime ministre teo aloha de lasa ty ramatoa vehivavy ty sinsisa zany no zavatra nisy fa raha hoe fanoloana tompon'andraikitra ambony tena hoe saripady ny andraikiny tsy de ainona loatra an'izany zany fa ny ety amintsika ny
gouvernement efa kitiana impire prime ministre moa zany eo ihany fatra am 2018 efa 2023 zao mbola eo ihany izy fa le mpikambanao anatiny eo no solosoloany eo ka nasolony impire eo aro jeren'ny olona ny résultat ratsy any le résultat ny fiainam-pirenena ny tena tenenina am'zany fiainam-pirenena egal fiainam-bahoaka egal sosialy mifandray sy mifamatotra amin'ny lafiny toekarena na sosialy na fiainam-bahoaka na vidim-piainana na toekarena na inona ratsy ny résultat atreto aloha ratsy ny résultat de no nefa ria manolo an'izao solony ty dia rehefa mitrango zay zavatra zay de manam-pirofo zany fa misy fasairanana eo amin'ny reo mpitatana ny firenena amin'izao fotoana izao misy fasairanana nefitsika taonan'ny fifidianana ity tsy voafeh be de be ny zavatra tsy voafeh am'izao fotoana zao fifidianana nefa efa eo apotomoty kely eo de zay no mahatonga ny olona lasa saina hoe ahoana tsara ty resaka fifidianany ty ahoana tsara ty resaka fifidiana ty ahoana ny resaka vola ahoana ny resaka fikarakarana resaka vola resaka lisy-pifidianana tenenina global be fotsiny ambangovangony be any fotsiny hoe zao tapitrisany efa voasoratra ao anaty lisy-pifidianana fa voaisako ny fokotany io na voaisako ny commune io hoe taorina ny raika am 30 janoary 2024 nanahoana ny résultat ny fisoratananarana ny anaty lisy-pifidianana nanahoana satria tsy mitovy io miady amin'ny fokotany zao mety hoe tena navitribitrika ny fisoratanana tato amin'ny fokotany zao mety hoe atonontonony tary tena ambany de ambany mihitsy noho ny antony ao anaty faraingisongosa antony maro samihafa manjaka ny kidnapping zao efa mambolana firy zay misy fiatraikany amin'ny fisoratananarana ny anaty lisy-pifidianana zany satria le olona tena any amin'ny fianakaviany tonga de misy mibata fotsiny de kidnapping faritra loatra mangoro raha ny tokony izy tokony miakatra ao ny député Rabekijana zay asolombavavoaka lany tamin'ny alalany tiako Madagasikara tany amin'iny aparafara-vola iny tokony akatra eo izy ary raha voatonga izy tonga de anontanitsika momba an'io amin'ny maha-olom-boafidy azy manakambara be deaibe momba zany hoe resaka kidnapping zany inona no mahatonga an'zany rehetrarehetra zany ny mahatonga an'zany de noho ny nde hovatsika le fanontaniana maninona no mahasa manao an'zany fakanakeriny na ny kidnapping zany kidnapping io mantsy teny anglisy na hoe fakanakeriny izy amin'ny teny malagasy hoe alainakeriny zany le olona dia sandany amintsorana n'le olona dia vola maninona ny olona anankiray na maromaro no manao kidnapping eto amin'ny firenena malagasy ka na piraitany-drazana ihany no kidnapping fa inona fa rehefa hoe kidnapping maninona misy olona mahasa manao an'zany zay le fanontaniana zay am'izao 324 ao anatin'ny régime hoentin'ny Andry Rajoelina zao maninona no misy olona mahasa manao kidnapping zany hoe misy le olon-dratsy zany dia mivoaka avy any anatiny any le eritreritra hoe nde kidnappeko rahanina maninona izy mahasa manao an'zay de zany sasan'le manatsotsotra resaka hoe asan-demony io zany aloha tsisy discussion zany fa marina zany fa ny valiny tsotra de izao matoa zany le olona vitsivitsina maromaro sa manao an'zay acte izay le hoe kidnapping dia mazava loatra tsy atahorany ilay régime na le fitondrana izay mipetraka eo amin'le firenena tsy atahorany zay le izy zay fa raha matahotra izy le régime mipetraka eo tonga de tsy fa tonga de miemotra izy raha atahorany ilay régime mipetraka eo na le fitondram-panjakana mipetraka eo raha atahorany le olon-dratsy zany de tsy hosa izy hanao an'io asa ratsiny io fa matoa izy sa manao an'iny dia
tsy matahotra izy zany. Faharoa, le nalaza mantsy atram'izay zany hoe alatromby omby no angalarina, fa le omby angalarina zany mety tratra mety tsy tratra, de mbola misy ny fanarahan-dy sinsiasiza, misy an'ireny fampitifitra amin'ny mpitandro filaminana amin'ny zandary reny, ny dalo hitatsika reny, misy ny maty, misy ny tsy maty. Reny zany no zavatra nahazatra hatramin'izay hoe nisy resaka hoe alatromby, asandalo alatromby. Fa ny ambadiky reny zany ny fiafarany erianana reny de resaka vola, resaka sosy, resaka vola. De raha resaka alatromby izy zany mbola misy circuit be dia be, mety ho tratra, mety tsy ho tratra, sinsisa, de zay ny amin'iny. Fa le kidnapina zany, olombelona mihitsy no alaina. Ary rehefa olombelona, dikany hoe kidnapina alaina kery le olombelona de vola ny takalony. Ka olombelona fianakavianao zaoko, ankonanao zao misy mikidnapeko, tsy maintsy mikoropaka ianao, de mitady vola, de ho an'le mpanao ratsy zany, ho an'le mpanao kidnapina, vola vetivety ty resaka kidnapina ty. Zay le izy, vola vetivety noho ny alatromby io. De zay zany no mahatonga ny ty resaka kidnapina ty zay mitovy amin'ny resaka alabotry ihany io. Vola vetivety, alatra batery, alatra telefona, famakina trano fisoko zany fitoeran'ny akosan'ny gana sy ny akoamam-borona zany. Dia ny fanendahana, fanaovana sity mahery, resaka poketra. Reny zany reny endrika hoe endrika tsy fandriam-pahalemana daholo zany, de vola vetivety noho n'inona, noho ny fahantrana amin'ny ankapobeny no mahatonga an'izay. Misy ihany koa moa, misy moa zany hoe antony manokana mihitsy indray amin'ny resaka kidnapina, hoe misy resaka tsy fankazahoana, adi-pianakaviana zay anany, reny hafa reny. Fa le amin'ny ankapobeny zany noho ny fahantrany le gasy, de manao ny tsy fanao, minimikipy. Enjana be ny io vokatra ny fahantrana io, fa io zany tsy hoe tenenina fotsiny hoe fahantrana, fa le maha olona mihitsy no potika eto amin'ity fireneny ity vokatry ny fahantrana. Inona no mahatonga ny fahantrana? Mora mantsy le manilika, tena betsaka ny olon-dratsy, manao kidnapina, manao alabotry, mangalatra, manendaka sinsisa, fa inona no mahatonga an'izay? Efa nazavaintsika teo, tsy atahoran'ny olon-dratsy aloha lay régime zay mipetraka eo, lay fitondrana zay mipetraka eo, tsy atahorany. De ny akoatran'izay ihany koa, le fahantrana, manaikitra le fahantrana, de lasa mandeha le saina, dia tsy lasa manao ny tsy fanao. Dikan'izany raha ohatra ka hoe mba mihatsara ny fari-piaina amin'ny malagasy, raha mihatsara ny fari-piaina amin'ny malagasy, dia midina ny salanisan'ny endrika tsy fandriam-pahalemana eto amin'ity fireneny ity. Zay le izy. Fa maninona le malagasy manitra velona tahaka an'izao? Maninona le firenena ny fadiranovana na pasipasohana any ambadika any ara hoe takotakonana, io tsy azo takonana zany, de noho ny fitongilana-pitantanana sy ny tsy fahaiza-mitantana sy ny tsy fahafantarana ny maharary ny malagasy, fa ny an'ny tena ihany. Resaka fitiavan-tena no mahatonga ny firenena malagasy hitotongana tahaka an'izao. De rehefa tsy hita tsony zany zay anarotsarona ny tena marina, de inona no mitranga? Diversion. Atao daholo ty diversion eraky ny papintanety ty, diversion. De zao ny fomba filazan'ny vahiny azy, mpanao gazety vahiny azy, raha ny zavatra mitranga eto Madagasikara, hoe rehefa fanariana dimo zany dikany diversion hoe ity zany le fahantrana, mandraka ny tsy fandriam-pahalemana sinsisa, de atao le diversion. Fa maninona le diversion natao? Pour détourner l'intention du peuple. Mba entina miliviliana zany le tena hoe fifatohan-tsain'ny mponina, sy ny hoe tena hoe fanaraham-ponina amin'ny atsipriany ny fiainam-pirenena, de atao ty diversion isan-karazany ty. Be dia be ny diversion fa natao teto
ohatra zany zao miresaka tontolon'ny fahasalamana ohatra de atao be mihitsy ny communication hoe misy camion e misy camion de misy fitaovana ao anatiny fitaovam-pahasalamana sisa de mandeha mitety sisa tsisy miteny hoe tsy mety zany ma hoe fitaovam-pitsaboana manatona any ananina rehetrarehetra any ka moa nisy ny teny te hoe tsy mety zany fa zao le izy le endrika isehoany zany hoe camion be de asiana soratsoratra de hitanao misy loko orange de zao eny tsy maninona ataovy zany tsy olany zany tsisy problème zany fa zao reny zany le endrika le manitony reny iny misy camion milay be sinsisa de mitazana ny olona fa raha ny tontolon'ny fahasalamanany malagasy dia aloha de tsorona fa tena karakaroana aloha le hôpitaly efa misy eo any amin'ny hôpitaly eny na nyvovona ny seraingy raha vidiny soratana ao anaty ordonnance nefa hôpitaly raha ny amin'ny privé zavatra fa hôpitaly mpanjakana na anytany io daholy mila anty jerevanao le taratasy iny hatramin'ny vovosy ny seraingy sy ny alcool zay ilaina rehetrarehetra le madinidinika zany vidina daholy enao nefa ny mampiseho camion mizesta eraky ny arabe eto fa le efa eo aloha aiza le efa eo misy bâtiment anao amin'ny hôpitaly be felantananao tsisy ascenseur ahoana ny akaran'le marary any amin'ny 3e étage ary amin'ny laingony ary ambony ery nefa le marary tsy afaka sady tsisy rampy ny eo amin'ny asira misy rampy le tonga de le afaka mandeha misosasosa iny zany fa be felantanana nga misy zany tsisy fa de tohatra miady eo nefa le olona marary maninona tsy zany ny reglena aloha mba jereo aloha izy lefa zavatra misy aloha eto Antananarivo ary zany aizany any amin'ny faritra rehetrarehetra any ny fikarakarana ny fahasamana ka ny tiana ho tenenina de izao hoe efa mianaka be zany ilay tsy fahombiazana eo amin'ny fitantanandraraha am-pirenena dia rehefa zay no zavatra miseho de takotakonana la izy atao daholo ty diversion rehetrarehetra tya de fanariana dia de akoatran'izay de iezahana ny hoe miseho fampisehoana zavatra etsereo mahataitaitra zavatra miserana ka my fiainam-pirenena sy my fiainany gasy ane tsy vita miserana fa le malagasy aloha zany am'izao fotoan'izao raha mifahitana azy indrindra ny olona sahirana de tratra hoe sitrany ay aloha sitrany ay aloha maty to zay mateny io asa koa moa inona koa moa zany fomba fisainana zany fefa fisaina efa ela be zany aloha maty rapitsy to zay maty anio ka de vitan'le hoe miserana fa tsy vitany miserana ty zavatra ty zany rehetrarehetra zany anefa dia ny fifidianana no kiondalana fahana manovan'zany zay ny fifidianana président ny république ny kiondalana afahana manovan'zany eo amin'io resam-pifidianana io keo mbola samy manany heviny fa neny tiako Madagasikara neny mpanoana ny président Marc Ravalomanana mazava fifidianana madio mangarahara eken'ny rehetra ataovy madio mikanjo ilalaovana milatsa daholo zay te hilatsaka fa zao tsy maintsy madio ny kanja zay ilalaovana eo tsy maintsy madio de ahoana ny lafin'ny teknika sy ny rehetra any zay tompona andraikitra an'zany ka le vola ohatra zao demerda zay tompona andraikitra am'zany tsy ny aty amin'ny vahoaka malagasy ny de ho an'ny tanina zany de ahoana zany ny volana tanterana fifidianana nga zany misy idiran'ny vahoaka zany tokoti zany afaka manamarina zany député tokoti zany efa tany amin'ny teti-bola mpanjakana tany zany sy ny resaka fifidianana ka tsy ampina ina tsisy idiran'ny vahoaka zany fa mifantatra ny vahoaka malagasy de hoe misy fifidiana filohan'ny republika amin'ty taony ty dia impeccable petrapetraka daholy ny fikarakarana isan-karazany zany manoloana zany resam-pifidiana zay mifantatry ny olona ary tandremy sao misy hoe anodikodina eo na hoe amilivily eo fa ny olona zao fa mailo indrindrandrindra miaingany amin'io lisy mpifidianan'io de mifanentanina moa zany mandeha foana dia fandraisana andraikitra eto amin'ny firenena ny dikan'zany amin'ty resa mpifidiananyity de eo zany sika zao miteny hoe sahirana ny fitondrana am'izao fotoan'izao
na de miseho raha hoe tsy sahirana sahirany miteny ho azy ny zava-misy zay ray teneninao zany de efa fahasahiranana daholy de ahoana zao reny zavatra tatitra ny oetin'ny amnistie international reny de misy manontany inona ray ny teneniny amnistie international miteny ny amnistie international momba ny tontolon'ny fonja eto Madagasikara vao nandeha tamin'ny fampalalam-baovao tamin'ny maraina tany ivelany tany miresaka momba an'izany hoe tontolon'ny fonja eto Madagasikara zany ny amnistie international mamoaka an'io sao de averinao indray zany hoe fikambanana kely zany amnistie international zany zany izy hoe international zany hoe vao mamoaka tatitra zany reny fikambanana iraisam-pireneny reny international de le zavatra teneniny sao de tsy fantatsika le zavatra teneniny tonga de eo anatrehan'izao tontolo zao resaka zao tontolo zao zany raha vao miresaka sika hoe transparency international vao miresaka sika hoe amnistie international de efa eo ambany mason'izao tontolo zao zay le resaka na le sujet ka raha vao miresaka momba Madagasikara izy de efa mibanaka zany fiteny io moa zany any amin'ny baolina io matetika de efa mibanaka eo anatrehan'izao tontolo zao i Madagasikara ary ny olona tsy miteniteny fahatany hoe reny resaka hoe transparency international any reny amnistie international any reny manana soloteny eto reny ary mampanao fanadiadiny reny tsy miandro mahazo fotsiny eo ambony latabatra de hoe nde hijery internet eto de hoe ahoana ho ny Madagasikara de hoe zao ny zao ny tsy ampy zany io zao ny ady any Ukraine toko ty be deaibe mpanao gazety any mpanao gazety keo ane tena mivarotraina ane ty asanay ty be de tena sur terrain mihitsy de inona zao ny tenen'ny amnistie international maison carcérale resaka any amin'ny fonja de ny teneniny ao hoe tena tsy araka ny tokony ho izy ny fikarakarana ny voafonja le voafonja zany na ny efa voatsara na mbola tsy voatsara de ao aloha resaka sakafo resaka mahaolona resaka infrastructure na de efa zestiavana raha hoe nanao fonja manara-penitra aiza fonja manara-penitra hoe efa natao fa ny amnistie international ato amin'ny teny hoe tena tsy araky maha-olombelona le izy satria na voafonja arany le olona olombelony reo resaka sakafo sinsisa de tonon'ny olona any amin'ny sehatra raisam-pirenena any kidinampinina mandeha be any loatra mangoro azy ao avy eo ny député Rabekijana nefa tompona andraikitra ambony be anankitelo be zao ny tonga teny be oririka tamin'ny zoma moa iny tamin'ny zoma tamin'le resaka le hoe inona moa iny le resaka ny time resaka natao tao be oririka zany tena hoe tompona andraikitra ambony sur terrain fa ny loatra mangoro aiza ny fandeha mba tena tsy hitan'ny olona tsony zay atao mbola tsy tonga teo amin'ny fitondrana ny filohan'ny repoblika Iany Rajoelina mbola tsy nahavita fianianana de efa narantiranty ny fitaovam-piadiana tena hoe raitra zany narantiranty de iny moa nisy an'le enquête parlementaire nataon'ny sénateur tam'ireny tsy le am'izao fa sénateur tam'izany hoe nanao fanadiadiana momba n'ireny fitaovam-piadiany reny de tena nanao fanadiadiana tokoa misy sénateur-ny atim atao misy sénateur-ny HVM atao nanao an'ilay fanadiadiana hoe satria mila mazava amin'ny malagasy de tena nanao ry zareo fa aveo zany rehefa tonga tafapetraka ny fitondrana de tsy hita hoe ahoana sy ahoana raha ohatra zany ka nampirantiranty fitaovam-piadiana tahaka an'ireny tam'ireny ny fitondrana kehitriny zany dikan'izany dia fanomeza toky an'ilay vahoaka hoe tena mandrivony vato nareo vahoaka malagasy fa ataonay mipetrapetraka tsara tare ny fampandrina fahalemana inona ny eo kidinampiny ty mandeha any ny sity mahery mandeha any mivarin'olo le tsambola maitsomaitso misy mikapa tsisy zavatra mipetraka mihitsy amin'le fandripahalemana zany fa de tsy fandripahalemana no manjaka eto amin'ny firenena miaraba namana fanira zavo-manantany ndahoary zatsisy de miaraba rina sady misaotra anao vao maraina de niazakazaka
taty Anosy-Patrana. Miaraba mifaly sy lalaina ao ambadika ao dia miaraba ihany koa ny mpiaradia mpiaradalana amintsika rehetrarehetra naiza toerana misy azy a de arabaitsika ny mpanaraka atsika eran'ny Madagasikara ihany koa sy manerina izao tontolo zao a dia arabaitsika ny amin'ny fanarahana fanjohiana hatrany ity fandaharana ity zay tsy misaraka aminay eto amin'ny MBS radio Mada eny ary ny fandaminana moa mitoy hatrany rena napiditra de saika nanao fandaminana zay mirahalahy fa tsy maninona leo zany ao anatin'izay fa mbola ho avy koa député Mahamira Bendrina rehefa aveo fa misy olo-mavambahoaka zay tena mpiara-dalana amintsika de mety gaga nareo hoe nisy fotoana izy hita de misy fotoana izy tsy hita ho amin'ny fandaminana zany sy ny asa satria lavitra de lavitra mihitsy misy an'ny député Solofery Rabekijana dia zay hoe toerana lavitra misy an'ny député Solofery Rabekijana izay a de betsaka ny zavatra vahana ary ny enjana indrindra de zao tsy fandrimpahalemana de saika malaza misy le district misy an'ny député Rabekijana parafaravola sy reo commune maromaro reo efa manjaka ny mpitrandraka vato any Sri Lankais ny Pakistanais manjaka ny kidnapina manjaka ihany koa ny lafin'ny alatra samy hafa marobe ny zava-misy any amin'izany toerana zany betsaka ihany koa ny vaovao samy hafa zay napiavaka an'ilay parafaravola de niakatra eto amintsika misy député Solofery Rabekijana zany député Rabekijana satria tamin'ny talata izy teto de lasa niazakazaka aingana teoneo ihany de lasa niazakazaka aingana tany parafaravola tamin'ny Mora Rankoroma satria nisy vaovao maika be tsy maintsy ilaina ny fivoriana sy fanetsehana ary zany ny adidin'ny solombavam-bahoaka any amin'ny 300 kilometatra latsaka kely Madagasikara de lasa tany aloha de miverina vao tonga député Rabekijana miaraka amintsika eto. Miaraba Andriamatoa solombavam-bahoaka. Miaraba namana faniry ary miaraba ny teknisiana rehetra ato amin'ny MBS radio Mada indrindrandrindra ny radio Ravavy rehetra izay miaraka maneho an'ity miara-manonja ity. Miaraba namana any ampitan-dranomasina ary miaraba ny songadinina manokana kokoa manokana ho an'ny vahoaka izay miaina ho pitebitebena amin'ny distrikta parafaravola sy ny faritra Otramangoro. Miaraba tompoko. Député Solofery Rabekijana aloha atoko ohatran'izay misy manko le satria isika hoe député Rabekijana fa mbola bokosy mbola jeune kely le député atsika de kokoa mivatana ho atsika mieno any Otramangoro any parafaravola satria maheno tsika any Mbahibo any any mpanovana asa samy hafa miasa tanimbary any amoron-drano rehetrarehetra any amorona zetra isika zay manao ihany koa ny asa anaty karera mandeha ihany ngena izany zaniko ny olona ve tsy baba tsy maintsy mibaba aleo aloha tonga de atomboka an'le vaovao tena mampiorokoditra misesisesy tato ato député Rabekijana satria tena lina de lina mihitsy ny mpanaraka ny miara-manonja ny vahoaka manerina Madagasikara ary nahatrany ampitan-dranomasina raha misy miantso hoe tena hitondra ho fanazavana mihitsy ny adiadio mihitsy inona mahatonga n'ity resaka hoe kidnapina ary le kidnapina député Rabekijana de ohatrin'ny atao anatin'le faritra akazo be mihodina aty Anjoro be tonga any Aloatramangoro zany hoe rehefa miresaka Aloatramangoro de voakasika kely Moramanga de Ambatondrazaka Andilamena parafaravola zany ohatrin'ny misy fihodinany aty avaratra Atsinanana zay le izy raha le fahitana le vaovao samy hafa zany ka tsy fantatry hoe fakana-kerina kidnapina fanompiriny ity satria taloha zany de ohatrin'ny hoe kidnapina karana no misy fa zao zany kidnapina malagasy de niainga teo amin'ny vola 9 tapitrisa ariary 10 tapitrisa ariary 520 tapitrisa ariary 20 tapitrisa ariary 50 tapitrisa ariary 100 tapitrisa ariary 400 tapitrisa ariary na 1 milliard FMG izy am'izao député Rabekijana mampiorokoditro ia satria maka nefa alaina kely ary misy mihitsy aza fahafatesana mpianaka sy ny sisa mety afaka amin'ny tantaran'izay no fa vola be tsy toko tsy foroana no alaina amin'ilay olona zay alaina kely député. Misaotra anao namana faniry. Distrikta parafaravola amintsika miteny zao dia zone rouge. Ary
cas exceptionnel ny district anaparafara-vola tsy fantatra na le fitondram-panjakana no marefo tsy fantatra na le olona ny sahirana ara-pivelomana tsy fantatra na le situation mihitsy ny efa mahatonga le olona efa manao zavatra tsy fanao resaka kidnapping aloha efa fampolony zany zao ay no nisy mifakana-keriny a na olona tratrany kidnapping any amin'ny district anaparafara-vola commune 10 izay manodidina district izay manodidina no iaran'izay a de any commune Bejofo a commune Ambodirano a commune Ranomainty a commune Morarano Kroma commune Andrepakely Sud zany hoe any amin'ny tapany atsimo amin'ny district anaparafara-vola maka ny eo amin'ny limitrofiny tsara tanàna ary maka ny limitrofiny district ana Ambatondrazaka magaga ary mavalalanina ny zava-misy any am'izao fotoana zao ka faran'izao a zay tsy maintsy nidinako tany Fakomaly dia tamy zoma teo zany hoe filoham-pirenena tamin'ny herin'ny lakamisy ny tonga tany a ary ny maire na Morarano Kroma de maire Tim ary maire na Morarano Kroma no nangataka ary nitaraina tamin'ny filoham-pirenena teo am-pikabarina de kasika ny aferana kidnapping mbola tsy niherinavy ny herinandro zany hoe zoma zany a taorina natongavan'ny président de fa nisy sady ny kidnapping ka nalasanan'olona efatra farany teo a de le ray mpiambon'omby afaka nylefa nitsoka fa izy telo kosa de lasa ny magaga de zao tsy ampy zato metatra misy tobo miaramila misy miaramila reny dasy reny no mipetraka ao de nataon'olona sarika ampandrina mihitsy a zareo efatra de kanjo moa le ray afaka fa izy telo de lasa andro folo sasany alina de atramitsika amin'ny teny zao a de mbola tsy tonga nanaitra ny fitondram-panjakana ny tenako hoe ahoana ty resaka kidnapping ty jereo akaiky ty resaka kidnapping ty a dia isorana andro zareo fa tena misy élément hatrany amin'ny 10 zao a avy ety amin'ny présidence mission présidentielle mihitsy am'izao fotoana zao tonga any a tonga Omaly de eo ampataterana ny installation zareo zany mampataterana ny installation ndreo miaramila reo zany a ny tompon'andraikitra rehetra autorité locale lany tonga tany izahay a izay nitarian'ny ton préfet satria nisy fanatsoanan'le fokon'olona sy ny emofara mihitsy no tonga tao Ambaiboa namory vahoaka tamy talata teo de rehefa tonga moa zany ny vahoaka tamy talata tao de natso de samby niteny ary samby natsona daholo mihitsy le olona rehetra zay tratra ny kidnapping reny a fianakaviny de teo samby nitaraina samby nitantara ny zava-nisy ny ainana tamin'io fivorina io teo an'ny emofara teo an'ny tao misolo tena préfecture tao ny chef district ary tao ny organe mixte mihitsy zany de mixte mihitsy ny miaramila tonga tao sady nanatitra n'le nanao installation ary nametraka hoe ao anao Morarano Kroma de asina ny sokafana mihitsy hoe ametrahana tobo miaramila zany hoe fanampony zany renfortn'le fatao zavatra magaga dia misy mpitandro filaminana ao
morarano koa misy poste fixe ary misy miaramila dasy de ny polisy efa avy nisy fipoka toa sakamainto ozy ny filazana fahafantaran'olona azy fa de tena atramitsika amy teny zao tsy fantatra hoe inona ny tena antony inona ny tena antony mbola tsy nisy ny zavatra nyseo efa fandimo ny vory izahay tao ary tam'izany fotoany fantelony ary de nasiana zany hoe latsapako zay zany hoe urna de ny vahoaka mihitsy no mandatsaka hoe iza n'olon-dratsy fa tsy maintsy olona ao akaiky eo ny aiza moa i namana faniriny ny amataran'olona hoe avy ny varibary 15 tonnes le olona ao anatin'ny commune ao mivaribary 15 tonnes de nanafika taria akaikin'andrebakely le olona de tsy nahazo tany de lasa namonjy le olona avy mivarotra vaza zany efa nahazo information misy information ary tena tsy maintsy misy information ferme mihitsy manodidina eo ary olona ao akaiky ao safe zany ny olona manao an'io de mihitsy mana tena fa olona tena ao akaiky mipetraka amin'io commune io ary manodidina an'io commune io ny zava-doza dia takina vola le olona ohatra le farany teo takina zato tapitrisa aloha le talohan'ny farany teo takina 20 zato tapitrisa de zato tapitrisa nisy tam'le olona de iny zany nitady tena mivarim-pananana mihitsy ary nle kidina olona tratra ny kidina pinina voalohany ray de takina trany amy 20 tapitrisa olona efa 70 taona 12 andro kidina pe any olona efa 70 taona de tena amidy mihitsy fananany rehetrarehetra ary fantatry le mpanao kidina pinina mihitsy hoe manana an'izao valeur zao le olona de efa evalueny zareo ahafahany manao an'le fakanakeriny le fananan'le olona ahafahany zareo makakeriny an'le olona de azo le olona de iny am'izay le fianakaviana manatitra an'le vola any am'le toerana takindry zareo tena zavatra tsy mampino sary tena mahagaga mihitsy hoe efa réseau tena mafia mihitsy ve le resaka kidnapina satria efa fampoliny nisy an'io resaka aferana kidnapina io am'izao fotoana zao moa de tonga ny mpitandro filaminana isorana manokana zareo fa manao ny asany zareo fa ny tena de le autorité locale any toerana no tena mibaby ny tserany aina amin'ny famatsiana ny andreo filaminanareo de izay zany ny zava-misy mikasika an'io mpitandro io resaka kidnapina io ka manaitra ny tompona ndraiky trara-panjakana efa misy ny ezaka natao mpitandro filaminana police nationale nareo amitafika ny gendarmerie nationale fa ny magaga de inona tsy mety azahoana tanteraka andreo reo mpanao kidnapinareo de izay zany ny zavatra zava-misy ary ny zava-misy ray koa dia araky mivoalazan'le olona tao satria natsona reo olona tratra de ny zava-misy ray koa dia efa misy fantapantatra efa azo ihany le olona mpanao an'le izy de alefa any amin'ny tribunal de tsy ampy le charge de mivoaka ihany araky mivoalazany any amin'ny asa tsisy anina le izy ohatrany herim-po verimaina nany mpitandro filaminana zareo manao OPJ de tonga any amy tribunal de afaka le olona satria araky mivoalazany any amy tribunal de hoe tsy ampy le charge de io zany tokony hojerena mihitsy ahoana moa efa le olona victime mihitsy ny efa misemoin efa témoin oculaire nge zany efa mijoro vavolombelona io ny nakaninay satria tsisy manao saritava nge le olona
fa de io ny nakanay de ahoana indray ny tsy azo ndray tonga any amy tribunal de afaka indray le olona zay mihitsy ny tena malasa fisainana anty resaka kidnapina ty ka eto moa ny tenako atompona ndraikitra voalohany ary olona voafidim-bahoaka any amy distrika naparafaravola de tena manaingy ary manaitra ny fitondram-panjakana fa tena zavadoza mihitsy ho an'ny vahoaka naparafaravola distrika naparafaravola ao anatin'ny commune 10 reo commune Morarano Kroma, commune Ranomainty, commune Ambodirano, commune Andrebakely Sud ary commune Ambodirano de ho andro distrika 10 reo zany de tena miaina ampitebitebena tena miaina ampitebitebena ny vahoaka any teamokatra izy de zavatra vokariny ary de ho alain'ny mpanao kidnapina ary tena zavatra mahagaga am'le izy misy de zay ny zava-misy rehetrarehetra zay manodidina andrarany kidnapina zany hoe ny mpitandro filaminana aloha zany misy ezaka ihany ny antsoavy nataonareo zay tompona andraikitra tompo-pahefana ny toerana dia nisy any zany renfort 100 miaramila ny famatsiana dia everinareo zany fa tokony hisy any zay satria de miantobilina le manam-pahefana ny toerana ny vahoaka tatsaha miravoravo tanana nefa ao anatiny tena fikarakarana ny fambolena zao député Rabekitsana satria latsaka ny orana tena miasa ny tatsaha nefa mandrendrerana antsy raha tafiakatra ny vokatra rehefa aveo taka le teneninao teo hoe 12 taona zany moa mety manodidina anao trina député Rabekitsana eo amin'ny 75 atao hoe 2 zao ny kilao vary any de eo amin'ny 50 tapitrisa eo zany de tonga de tratra ny kidnapina tonga de tratra de zay nge ny tena mahagaga am'ty zavatra ty namana riny namana faniry fa tena mino fa le miaramila tonga any mino fa manana ny traikefany ary raha ny zava misy de tena mana tena hoe isy vokany ny zavatra any fa ny tena atahorana fotsiny de sosanatry misy olona ao ambonimbony ao izay misakana an'izay zavatra zay le izy nge tena malasa fisainana ny vahoaka niza na nizy tena malasa fisainana mihitsy nge hoe inona ny mahatonga an'ity réseau mafia tena réseau hafa mihitsy réseau système hafa mihitsy ty resaka kidnapina ty zay ny misy malina kely ihany député Rabekitsana eo am'le olona mihitsy zany zay iaran'le izy amin'ny akabeny moa zany le vaovao farany tety hoe 200 tapitrisa de ohatry ny taonisy filarana nataony vahoaka nisy filarana ny latsinainy teo nisy filarana ny lanjam-pakarita le vahoaka fa tsy manana an'izany 200 tapitrisa zany le fianakaviana 1 milliard manko zany 1 milliard de francs zany de latra ny fianakaviana sy le vahoaka ny latra teo amin'ny devant commune commune Morarano Kroma hoe mila famonjena fa tsy voavonjy zany tsy azo zany tsy manana zany vola 200 tapitrisa zany zareo de raha zay no tranga zany hatram'izao tsika am'teny zao ve nanahoana fivoarany mbola tsy vaovao farany maro zao de mbola tsy tafaverina reo olona telo reo satria tsy mbola nanana le 200 tapitrisa ny tranga mpiseho ohatran'izay matetetika député Rabekitsana ho anao solombavam-bahoaka any amin'iny toerana iny rehefa tsy mahita vola le fianakavian'ilay olona zay alaina keriny de inona mety zavatra mitranga tafaverina ihany ve sa hoe vonon'ireo apakakeriny sa inona zavatra mitranga ny zavatra magaga de zao miteny le mpanao kidnapina hoe omeo an'izao izahay dia misy telefôna mihitsy nge ifandraisandry zareo de nle tamikaly voalohany de mandefa vola any am'le ay vola mihitsy le olona zany hoe misy traçabilité fa tsy inona tsy ndraisany nantely mary nantely mary tsy mandray andraikitra am'le izy
izay ngeny magaga misy traçabilité satria misy numéro nay vola andefasana an'le vola de misy mandrotsaka misy mandrotsaka izay ngeny tena hoe tsy fantatra mihitsy inona ny tena ao ambadiky le izy de zay zany tena de miady varotra fampiady mandeha ny telefona de eo am'le fotoana ifanarahana de tena hoe ronjato tapitrisa de tsy mety avoaka an'zareo zany le olona raha tsy manana le ronjato tapitrisa de tsy maintsy mivary-pananana le olona satria avitraina zay ngeny mahatonga amin'ny teny hoe fantatry le mpanao kidnapping mihitsy mivaleur an'le olona zany hoe olona efa manana tsara izy ny renseignement ferme fantatra tsara mihitsy an'le olona tsy maintsy misy olona manodidididinao ihany no tena ny adepitera beky zana tiako antanina nanomboka tamin'ny taona firy ny tena nisy an'izay kidnapping zay tamin'ny taona 2022 inona mety hoe fanadiadiana hitanareo zay tompona andraikitra ara-panjakana manam-pahefanana itoerana mety mahatonga an'izay kidnapping zay satria ny teneniko teo tatia Kazoba efa saika adiniko tokoa tatia tsara tanàna mahaiva tanàna ny tena nisy an'izay de nikisaka le izy de tonga tany Njorobe de mikisaka le izy any Ambatondrazaka parafaravola am'izao fotoana zao inona ny tena hoe mety ho anton'izay fahitako an'le izy mino fa mety lonolono mpiarahamonina ihany angamba izy io satria ahoana fotsiny zao moa ny amatarana hoe omena an'ity vola ty misy manana an'ity valeur ty na misy adiady disadisa-piarahamonina na hoe tena fandrobana tanteraka mihitsy zay ny naovako hoe tena réseau mafia mihitsy ary raha ny filazany fitantaran'le olona tao de olona trany amin'ny 12-15 no maka andro zareo tarika andro zareo any de ny magaga hoe eo ve misy miaramila 100 metatra misy tafika dasy 100 metatra eo de eo akaiky eo de manao sarika mpandrina amin'ny folo sasany alina de tena tsisy tabataba tsisy fa de tena sarika mpandrina de lasa fotsiny am'izao zay ngeny tena tsy azo amin'izy ty mihitsy namana fanifa isorana ny mpitandro filaminana aloha amin'ny CRGN satria avy any Tamatavy mihitsy zareo no tongany de emofara mihitsy zany zareo nitongany de mino afa anao ny asany zareo hoe satria efa mitaraina loatra le vahoaka raha ohatra ka mbola misy azotsika resana ny amin'iny rehefa faraparany any de anaovantsika tsipitenkely depitera beky zany fa hoanao atao parafaravola tao tamin'ny Morarankroma moa zany ao anatin'ny distrikna parafaravola Morarankroma nisy fitsidiana natao amin'ny filohan'ny repoblika tany etoerana de rehefa nitsidika tany izy de anisan'ny zava-dehibe nentina tany de hoe nitaraina zezika ny tao Morarankroma de tonga ny fitondram-panjakana niaraka amin'ny minisitra Kotsa zany hono satria le minisitra Kotsa de hoe niaino ny fitaraina ny vahoaka de nitondra zezika sulfate d'ammonium betsaka ny adevitra momba an'izay zahay eto zany tsy afaka maninona moa zany milaza tena mahay mihoatra ny tompony satria ianao no tatsa ianao no fanerasera amin'ny tatsa sanandro ary any anatin'ny toerana sy ny elakelatrano sy ny fotaka sy ny rehetrarehetra any de depitera beky jany zay mety sa tsy mety satria zany ny fanontaniana mipetraka avy atsany depitera beky zany tsika tsy iraraha zany amin'ny hoe inonaviny nataony akoatran'izay fa de hoe nitondra zany sulfate d'ammonium zany moa de nampitenenina be koa le sary hoe tonga ny vahoaka sinsisa mety manakambara ihany koa ianao amin'ny hoe fomba nitondrana le olona tany etoerana fa lina ny vahoaka ianao solomam-bahoaka any etoerana manana ny information koa mikasika ny fitsidian'ny filompinena indrindra ty hoe zezika sulfate d'ammonium ty misaotra betsaka namana faniry mikasika an'izay zavatra zay tamin'ny herin'ny lakamisy herin'ny androany no tonga tany no filopirenena hoe andeha hijery ny zava-misy mahazo an'le tantsaha sady nitondra zezika izy sulfate d'ammonium
io zezika io de natokana ho an'le PC 23 izay nisy n'le barage fédération zay c'est le barage vitany zareo jika japonais ary nanoloanan'izay de reo fédération reo zany reo fikambanany tantsaha reo a no nahazo an'le famatsiana zezika ka io zezika io zany a sulfate d'ammonium io de avy any Ambatovy zany hoe desena Ambatovy zany no vokarina no nahodina de lasa zezika ka le olona any efa zatra an'le zezika chimika NPK, urée, DAP sy zezika ranony hoe bifolance namany de tratran'io sulfate d'ammonium io zay tsy ary fahita amin'ny masondry zareo ary tsy ary fampiasa le olona any io sulfate d'ammonium io fa ranony zava-misy marisarisa zany le olona no ampiasan'le izy ny antony le effet secondaire le izy a miatraika any am'le nofotany zany mbola tsy nampiasan'io ny tantsahatra am'izay mbola tsisy nampiasan'io sulfate d'ammonium io ny tantsahatra am'izay fa tam'ty zany a no nampiasan'io le tantsaha de ho asina nampiasan'io de izay mahatonga le tantsaha marisarisa no akan'io zezika io satria raha ny fitantaran'ny technicienne dia misy effet secondaire manimba le tany zany a le zezika sulfate d'ammonium de zay no mahatonga le resa be io resaka zezika sulfate d'ammonium io ny olona mahazo an'io a de le olona mahazo an'io de le olona efa manana ny ao anatin'ny tambajotra ny PC 23 izay ny fokarina izay nandeana filoham-pirenena tamy voalohany any fa ny tantsaha rehetrarehetra amy districtna parafaravola zany de tsy mahazo an'io sitraky zezika io zay ny fandehan'io fa amin'ny akabeany zany izy député Rabelojana tsy fantako moa fomba hitsinjarana azy fa tsy mbola mahafapo an'le tantsaha le izy tsy mahafapo an'le tantsaha kanefa de nanaovana serasera be tsy mahafapo an'le tantsaha satria commune ray ary ao anatin'ny commune ray mbola misy fédération ray a de iny any mahazo de zena ando tambajotra ihany na mando tampikarakarana ny tany tanimbary ny canal ihany no mahazo an'le zezika fa ny ankoatra zay any tsisy mahazo an'le zezika de zay mampimenimena le olona hoe olona vitsikely fotsiny zany mahazo an'io zezika io na izany raha mbola matahotra ihany tantsaha mbola matahotra ihany ny tantsaha ny ampiasan'io mety fiatraika an'izay ve anatsara ny fambolena ve vary moa no tena ampiasaina vary ny ampiasaina an'le mety hoe anatsara n'le fambolena ve na sahala am'izany izy député ka matoa le tantsaha manana technicienne le tantsaha matoa le tantsaha tsy mahita mampiasa an'io zezika io a dia misy fiatraikany any am'le fambolena zany le izy zay mihitsiny ao anatin'le tontolon'ny fambolentsika député Rabelojana ity moa rehefa etotsika zany alohan'ny idirina resaka politika raha-pirenena amin'ny akabeany tsy maintsy vabahana foana ny fiainan'ny tantsaha amin'ny akabeany satria tsarokoa ny vahiny teto amin'ny fandariny ianao de ozy izy ianao hoe tsy le PC 23 rery a fa misy barazy aninony barazy nanony barazy Samalody barazy zay prometiavan'ny filoham-pirenena aiza ho aiza reny am'izao fotoana zao député Rabelojana tsy ny zava-misy aloha zao any zany zao ao anatin'ny fijaliana rano sady tsy le barazy tsy voakarakara de tsisy rano le tanimbary maina be ny tanimbary na any am'izao fotoana zao hoe tsisy rano daholo ny tanimbary any am'izao fotoana zao satria tsisy barazy mialimenté an'le tanimbary tsisy rano zany de noho le tsy fanajariana an'le tanimbary mahatonga tsy fanajariana an'le barazy nampimenimenina anaty tokony ampiditra rano de zay no mahatonga le rano tsisy zany hoe ny barazy miprometiavan'ny fitondram-panjakana zany a tokony ho vita misy barazy hatrany amy 10 enina any de tsisy vita zany a hatram'izao afa tsy io barazy ny PC 23 zay tamin'ny andron'ny
erajonary mampianina zay nitokana ny andro rajoelona io ihany ny vita fa ny ankoatra zay tsy nisy vita mihitsy de voatery miandrorana voatery miandrorana le orana nefa tsisy de mijaly le tantsaha am'izao fotoana zao ny atahorana zany ampidina ny production ny hidina be zany ny production am'ty taona ty satria hatram'izao a tsy misy orana cyclone mba nantenaina teo hoe ampisy orana de tsy le fridiny de tsy nisy norana de mampalahelo le tantsaha izy ty zany de vite rabeky zany am'le tonga fitenenana hoe fahory sasany ifaly sasany satria niandrandra orambe nandalo ianareo tany amy faritra loatra mangolo tsisy an'izay le barazy nefa tsisy mbola manina vahaolana azo atolotra ve nefa atombotra le fotoana raha tena hoe fitondram-panjakana mijery le tantsaha tokony hanany eritreritra zareo satria manomboka mois de mars efa manomboka misy montaison varina hoe efa ikibo raha ohatra ka eo ny mbola tsy ampy mbola tsisy orana sady tsisy rano ny tanimbary de miena be ny production ka tokony hanany eritreritra zany raha ohatra ka tamin'ny andro président Ravalomanana tadidiko nisy système mandrotsaka orana amin'ny alalana artificiel zany tamin'ny andro président Ravalomanana fa tam'tya tsy mbola manana eritreritra n'zany mihitsy fahitako n'izao fitondram-panjakana zao tsy manana eritreritra mihitsy zao fitondram-panjakana zao hoe androtsaka orana artificiel zany mba ampisy le rano any an-tanimbary de zay avy ny zavatra nefa azo atao tsara teny ilaina iny ilaina naninona ary taloha tamin'ny andro président Ravalomanana mandrotsaka orana artificiel miasa ny technicianna miasa ny ministère ny agriculture miasa ny ao am'zareo météorologie mijery le hoe le nuage hoe azo androtsana orana ve ty zao fotoana zao mihitsy tokony ilana an'le orana nefa de tsisy ny rano tsisy de mijaly zao ny tantsaha la plupart ny any amin'ny faritra loatra mihitsy Andilamena parafaravola Ambatondra Zaka de tsy misy tsy mijaly rano ny tanimbary rehetra am'izao fotoana zao ka atahorana hoe ampidina ny vidim-bary ampidina ny vokabary amin'ny akabeany moa zany député Rabeky inona ny tena hoe asa tena ivelomam-ponina ny toerana na tena hoe activité tena akoatra ny vary zany mety misy activité hafa ve zany satria raha ohatra zany misy atroatran'io le vary mety atahorana ihany resaka fidiram-bola fikarakarana ny fiainana misy ny fambolena ihany contre saison de misy reny culture maraîchère reny anana sy ny tsaramaso voamaina sy namana reny zany vokatra ataon'le tantsaha de misy koa ny fiompiana sy ny jona izay zany ny tena fotom-piveloman'ny vahoaka any am'izao fotoana zao problème ray mipetraka koa de namokatra ary le olona tsy fandripahalemana voafakimaly zao tany amy commune rurale Lambovory de nisy alatromby vakivala be ndraiky koa de tena omby firy io omby folo zao ny very tany ao Ambovory tao voamaly amy commune rurale Lambovory ny vakitrano isanandro de tena tsy maintsy amy raiky amby folo alina de fa miantso telefôna n'olona vaky ndray trano zao tena fandrobana mihitsy tena tsy milamina zany ny vahoaka any amin'ny district na Parafaravola any amin'ny faritra loatra ray manontolo mihitsy na ny resaka fambolena na ny resaka tsy fandripahalemana na ny resaka haitany na ny resaka tena tsy milamina mihitsy zay no mahatonga hoe kivo tanteraka miravoravo tanina tanteraka ny vahoaka any amin'ny district na Parafaravola sy any amin'ny faritra loatra ary zareo moa moeraoera hoe misy zavatra vita zay tokoa tsisy efeny any amin'ny vahoaka any zany zavatra vitany hoe fitondram-panjakana zany tsisy efeny any mihitsy zany fa manahirana an'le olona any de ny sakafo miditra ambavany any
izay ihany ny manahirana n'olona any ary zay mahatonga hoe tena miteny mihitsy matetika hoe na inona mission na inona mission zany fitondrana Andry Rajoelina zany de tena tsy mila an'izany ntsony ny olona any kanefa ny député ohatra ny mahazo olona ihany izy rehefa tonga any inona mahatonga zay mobilisation sy ny pression samy hafa ka fonctionnaire pa forcen'ny district forcen'ny préfet sy ny région tsy maintsy hoe mandeha makany mobilisena taterana olona zay fa ny ao amin'ny fon'le olona tsy faly mihitsika ia raha meno an'le fanazavany député Rabekijana zany de ohatrany hoe tena tany tsisy fanjakana mihitsiny le fanjakana nefa zany ny teny ny filohan'ny république amin'ny teny koa le mpitondra teny gouvernement hoe misy nampiavaka an'ity fanjakana ity de le présence de l'état ozy zany hoe hita naiza naiza amin'ny fitondram-panjakana ary tena ohatrany hoe mandry ny vony vato ny vahoaka raha misy zavatra manjo azy de eo anilany an-trany ny fitondram-panjakana mamaolana midana ny toerana ary tena hoe mampandry fahalemana mamiasa tsara sinsisy nefa rehefa miteny rehefa miteny an'le lafiny zavatra any fotony ianao amin'ny fanazavana nentinao teo de tena lavitra fanjakana le tanàna député Rabekijana zay ny aviko amty tapan'ny adevitra antsika ity ny amin'ny hoe ny tiako Madagasikara tamin'ny zoma teo de nikasa zany anao fifampiarabana ty tsy amin'ny agrobiolojika ary nikasa ihany keo anao fanetanana ao anatin'ny lisy mpifidianana fa inona moa zany etitsika ilazana an'izy de hoe tena nidina antsehatra mihitsy ny beboty rehetrarehetra ny tarihan'ny ministra telobe zao tompon'andraikitra ministry ny fiarovam-pirenena ny sega ny ministry ny filaminam-bahoaka ary dia nivoaka reo mpitandro filaminana anjaton'ny marobe niezaka ny sakana ny antokotiko Madagasikara ny faneho-kevitry ny mpitondra teny gouvernement moa zany de ohatry ny hoe tsisy ninina tena nylamina tsara afaka maneho hevitra ny antokotima teo amin'ny sehatra irasam-pirenena raha izy nresaka tamin'ny RFI omaly nefa tsy zany zavatra nitangatra amin'ny zoma ianareo nefa ty tena mijaly be député Rabekijana zao ny amantarana indicateurna io hoe mahafaible ny fitondrana de fampiasan-kery mahafaible ny fitondrana de ampijaliana ny vahoaka mahafaible ny fitondrana de tsy manome fahalalana an'le vahoaka ary zay mahatonga foana amin'ny teny ombenombeny tena faible ty fitondrany Andry Rajoelina ty par rapport ny fitondrana rehetra nisy hatram'izay satria tsy afaka misedra resaka demokrasia zany tsisy le mpanotra na le olona tsy mitovy hevitra aminao tsy avelanao iteny io nge ohatran'ny olona ao an-trano ohatra mpivady ao an-trano fianakaviana ray ao an-trano rehefa midongo toeranao fotsiny ohatra ny ray mpianakaviana na ndreny mpianakaviana manao dictature de tady dio zay fa le tokatrano mihitsy ny mare fa ary tsy hovanina le tokatrano izay ny mahatonga nyty fitondrana tya tena hoe tsapan'le vahoaka nge tsy miteny tsy afa miteny izy zao fa ny fotoana ray itenenany io ny amantarana hoe tsy lasa tsony ty fitondrana ty ary tokony andray lesina le fitondrana satria efa betsaka ny zavatra nisy inge ny natonga an'iny événement 73 député iny ohatra zay ny natonga andreny tsy misy ny fomba firesahana fa tonga de titsikano de zay ny mahatonga ary za mino ary tena manantena fa raha ny résultat amin'ny fifidianana io azony Andry Rajoelina io ratsy noho ny résultat azony Rajonary mampianina teo raha ny fiahoany ambanivohitra rehetrarehetra raha ny zava-misy zany hoe mbola latsaky ny valo latsaky ny valo isan-jato ny tena marina zany tsy 6% zany zareo mbola latsaky ny 6% reo fa tena izay ny zava-misy any raha ny daholo vo mivoaka eto zao anao de manontany olona hoe manahoana ty fitondrana ty mijaly tanteraka ny vahoaka amin'ny lafiny rehetrarehetra
ary indicateur io izao ary moa zareo ao zao fa miatsamby ao an-trano aiza moa nisy zavatra andeha secret d'état rehetrarehetra io mivoaka daholo scandale tiana tsona hoe fanjakana scandalisé isan-kerinandro misy scandale am'seho foana tsy zao zany ny fitondrana tsy maharitra zao fa ny zava-misy aloha ny any aminay any amin'ny faritra loatra mangoro any am'di faritra loatra district na Parafaravola tsy mila iandry Rajoelina 2023 zay kanefa ny mahamaky andrareo de hoe ho amboarina le ambin'le portion le lalana na ho amboarina io na inona ataon'io namana faniry tsisy fiatraikany any am'le vahoaka za tena solombavy mahoaka miteny anao am'izay na inona ataon'io na inona ataon'io fa tsy antsony le vahoaka na hosolona impiry le gouverneur io fa tsy antsony le vahoaka na hosolona impiry le ministère isan-karazany io le vahoaka mihitsy nefa kivy tsy mafy amin'olona nge zany mividy fa any aminay any zao arivo de 700 mikapoaka amin'ny vary tany sopotry Madagasikara nefa ny olona any tsy misakafo ny telo isan'andro tsony mividy henako soray kilao anao 2 alina ny kilao mividy zavatra rehetrarehetra voamaina io vodinao 200 kapoaka 500 mangahazy vokatra tanàna any ohatriny tsy tena tsy ao tsony timo somongany amin'ny Facebook any hoe arabaina dadabe Valmars izao ny tena période de soudure indrindra zao taona iona volana iainantsika zao azao ny natsapana an'le olona hoe tena miaina ao anatin'ny fitebitebena miaina ao anatin'ny fahasahiranana miaina ao anatin'ny tsy fisakafoanana mandroso any fotoanantsika député Rabekitsana ianao mpikambana ao anatiny atokotiko Madagasikara ny solombavamboaka mpitarika ihany koa ny Parafaravola ao anatin'ny faritra loatra mangoro eny azonao resana ihany koa loatra mangoro manahoana ny endriky mifanentanana ny mpifidy any toerana zany satria hoy ianao teo hoe tena amin'ny andro anankiray itenenan'le vahoaka miandrandra mafy le vahoaka hoe tena ny hevitra raha-pifidianana na de marisarisa ohatra malaindaina le fitondram-panjakana am'izao fotoana zao ny andryandrysika atao anatin'ny conseil des ministres ivalide an'le daty tsy mbola mivalide an'le daty mihitsy zany lay nomen'ny CENI le fitondram-panjakana manahoana ny fanentanana any député Rabekitsana sady afaka mitondra an'izay teny fanentanana zay ny fanentanana ataoko de zao na manahoana tsy maintsy misy ny fifidianana io fifidianana io tsy maintsy wisy ary ny fanentanana atao de hoe satria niembotra any amin'ny 31 mai ny fiara fisoratana anarana de entanina zany ny vahoaka rehetra feno 20 taona miakatra na any amin'ny district na Parafaravola na manerana Madagasikara isoratra anarana aingana any amin'ny listre mpifidy jerenao ao zany ny anarana ao amin'ny listre mpifidy manatona ny sefokotany manatona an'ireny tompona andraikitra ao anatin'ny CENI au nivon'ny district sy ny commune reny mba isoratra anarana amin'ny listre mpifidy fa io fifidianana io de tsy maintsy wisy io ary ny entanina koa isika ao anatin'ny tiako Madagasikara ijery akaiky sahady hoe iza ny olona apetraka ho délégué zava-dehibe zay mametraka zany tsika hoe olona ho délégué ary ny any fokotany rehetra de mametraka olona 5 akoatra ny fokotim mametraka olona 5 reny officialisena reny de anara-maso mikasika ny lisy mpifidianana anara-maso mikasika ny fifidianana na ao aloha na ao mandritra fifidianana na aorina fifidianana de anara-maso andre zavatra reny jusqu'à hatrany amin'ny CENI any nivon'ny district nitondra neny urna reny de fahatelo ijery akaiky mihitsy hoe ao anatin'io fokotany
izay iainanao io reo olona dimy reo zany akoatra ny fokotim de reny olona dimy reny zany no mijery akaiko hoe misy doublon ve misy olona misoratra anarana manana kara-panondro misy olona misoratra anarana ato de mbola misoratra anarana amin'ny fokotany voisin na misoratra anarana ry ananina ry izay ny asan'ireny fokotim reny le olona dimy de am'izao fotoana zao koa misy olona any misy eo managnana fikambanana de reny zavatra reny zao any amin'ny district ka ao Antanambe zao maly vao nisy an'izay de mitety olona milaza hoe manara-maso nefa mody manao batsy iny tsisy irakiza zay reny olona reny ka zay zany ny ampiasaitsika ny assistant parlementaire ampiasaitsika ny team ampiasaitsika ny team rehetrarehetra zay tompona ndraikitra ao anatin'ny team anara-maso akaiky ny lisy mpifidianana ary indrindrandrindra anoratra anarana ny zavatra entaniko amin'ny ao amin'ny seni indrindrandrindra tompona ndraikitra mikasika fifidianana sy lisy mpifidianana raha mety de rehefa vita ny lisy mpifidianana de afisena mba ho fantatrin'olona rehetrarehetra afisena miboroam-pokotany ny mpifidy rehetrarehetra am'izay hoe fantatra hoe izany voasoratra izany tsy voasoratra zay ny tena marana antsika azy député Rabekijana Solofery voafidy tany amin'ny district Namparafaravola nisy fotoana maromaro ny redynamisation zay nataona tiako Madagasikara tany toerana ny fankalazana ny faharoapolo taona zao moa zany fiarabana tratran'ny taona samy hafa inona ny programme azo resahana aloha zany satria mialantsika mivatana ny any Parafaravola am'izao fotoana zao sy ny any Ambatondrazaka aloha eny fa Parafaravola mahakasika atsika ao anatin'ny commune roa amby roapolo zany dia commune Tanambe sy commune Ambohitrarivo sisa no tsy vita ny redynamisation dia entanina zany isika ao amin'ny commune rurale Tanambe sy ny manodidina rehetra fa isy fampiarabana tratry ny taona sady isy ny redynamisation raha possible de anatsotsika amin'ny bureau politika mihitsy sady ataotsika maketriketrika mihitsy zany le fampiarabana tratry ny taona ao amin'ny ivon'ny commune rurale Tanambe satria ngeza manko le commune de manatona zany ao amin'ny vice président ny distim monsieur Né ny sika kambana rehetra tim ao anatin'ny commune fa ifampidinika isika amin'ny talata ho avy zao ao amin'ny QG tsika ao Antanambe ao no anaovana ny dinidinika fanomanana sy fikarakarana sahady ny redynamisation ohatra zany koa ny ao Ambohitrarivo anomana ny redynamisation Ambohitrarivo zany isika zao ka dia sady fampiarabana tratry ny taona de entanina zany ny mpikambana team rehetrarehetra mba ifanome tanana ary indrindrandrindra ifanome hevitra am'izay fanomanana ny fampiarabana tratry ny taona ny tokotiko Madagasikara izay zay ara no mamarana azy député Rabekijana fa de mino fa manana izay mety ho afatrafatra ianao omena voakatsika ny mpanaraka atsika manerina zao tontolo zao ny diaspora ny Parafaravola manaraka atsika ny rehetrarehetra satria mbola ho avy eo ihany koa ny député Mamy Rabendrina rehefa aveo mpamarana atsika indray de maniry ny fiverenanao etondrao ho vaovao tsara am'izay fotoana zay satria ohatry ny resaka kidnapping-tsika miresaka an'le zezika tsy mamokatra sulfate d'ammonium sy ny sisa sy ny hoe tsy miodina amin'ny barazy maina ny tany any Ambatondrazaka mihitsika fa vaovao tsara le sy indrindra eo ampiandrasana ny fiverenan'ny dada am'izao fotoana zao dia misy tokoa moa ny zavanseho de nyresaka tsy fandripahalemana sy ny kidnapping eto dia mankahery ny fianakaviana rehetra izay tratran'ny kidnapping ny tenako mba ho tafahary mirary mba ho tafaverina aingana reny ankizy olona anankitelo zay tratran'ny kidnappé reny tsy mandoha vola zay ny fieritreretana satria misy mpitandro filaminana ny mino
fa hiasa araky ny fiasan'ireo mpitandro filaminanareo ny andray ny andraikiny a ka dia ho tafaverina somatsara ary mirary anareo ho tavaverina somatsara ho anareo rava fananana kosa no ny etraketraky ny mpisopatra ny amin'ny fandravana rehetra ohatra ny fokotany nanororo commune nanororo sy ny commune Andranobe sy ny commune rehetrarehetra zay tratra ny fandravana dia mampahery anareo ary engany ka de ho tratra daholo reny olon-dratsy reny a mba andrainy asa andrainy ny ijinjanina fafiny fa dia zay ny zavatra atao ho antsika tantsaha kosa dia engany ka de mba ho taona zina ny taona vaovao ary ho latsaka ny orana indrindrandrindra mba ho ny fiainantsika rehetra any ny mba ho tafarina rehetrarehetra de ho antsika rehetra moa zany a dia irezo mahaiza misafidy a raha ohatra ka tonga ny amin'ny andron'ny fifidianana indrindrandrindra tsapatsika rehetra zao fa mijaly isika vahoaka malagasy ka dia mahireza amin'ny zavatra rehetrarehetra dia sambotahin'Andriamanitra tompoko eny ary adiny ray katroka no niaraka tamin'ny député Solofery Rabekijany isika avany Ambatondrazaka de misaotra betsaka azy tsika satria iaho mendana ny député misaotra betsaka azy tsika amin'ny fatongavany teto amin'ny fandarana ny fivoaran'ny vaovao moa zany tamin'ny filakevitra ministre Maly de mahafantatsika nanala olona ndray eo fiadinan'ny Repoblika nge fitondram-panjakana de rehefa nanala indray zany a de napiditra taleny kabinetra vaovao raha ataoko ny famotinana zany a de ny gouvernement moa zany miovaova mety efa indimy inenina zay fa ny anivon'ny fiadinan'ny Repoblika ihany koa ny taleny kabinetra de fiovana fahanefany zany zao satria ny fiovana voalohany tsy hoe fiovana moa zany fa vatany vita fiany ihany na filohan'ny Repoblika taorian'izay a dia Ramatoa Stéphanie Delmotte no tale kabinetra de taorina ny fanesorana azy a dia Ramatoa Lova Asinirina Ronomaro no natao atale kabinetra faharoa de rehefa nesorina indray a Ramatoa Lova Asinirina dia ny ministry ny tontolo iainana teo aloha Bomiavitra Vainala Rahanirina indray no nitendrena ho dirikaby ary vao omaly zany de Ramatoa Romiandrenarso no natao ho taleny kabinetra sivily eo anivon'ny fiadinan'ny Repoblika ny fametrahana tompon'andraikitra sala am'izao moa zany mety manana ny masotsiva na mety manana ny information mety manana ny objectif sy ny résultat tadiavinao anatin'izay le filohan'ny Repoblika fa akatoko n'ilay hoe fifidianana ho avy mihitsy ny fanesorana tompon'andraikitra efa nisy fotoantsika ndresaka hoe manahoana ny toetoetran'olona tompon'andraikitra ambony lehibe indrindrandrindra eo anivon'ny fiadinan'ny Repoblika ny kabinetra nge na ny taleny kabinetra dia hanao politika ary hanao ny lobbyina rehetrarehetra hanao ny fampiresahana aty ambadika rehetra aty ka manana tanjaka ara-politika an'izany ve le tale kabinetra solosoloana am'izao fotoana zao resahantsika io zay rehefa avy eo akoatran'izay ho avoakantsika eo ny vaovao satria taorian'ny Fianaratsoa de nitotona vaovao avany Sofia nisy olombamboaka Josera Irene indray avy any Analalava indray zany avy any faritry Sofia no naneo ny fahatezerany an'izao fitondram-panjakana zao tena hoe mahatsiaro voafitaka ary solombamboaka IRD miaraka amin'ny IRD nametraka amin'ny fitondram-panjakana kanefa tsy mba misitraka inina faritry Sofia tena tezitra de ho alefatsika eo rehefa avy eo ny video miresaka izany rehetrarehetra izany avongoan'ny resaka iarahana amin'ny député Mambrabe indriny zany sy ndraiky ten'ny ACDD zay fa namoahany izy ireo délibération lasany amin'ny ACC de ho resahantsika eo ihany koa zany zay soniavin'ny solomamboaka manodidina ny 3 fa irina aloha zany andray ny fandaminan-javatra samihafa de iveriny eo tsika andao arary ya no mankomana kely eo zany fanirina Safimanantany miaraka amin'ny député Mambrabe indrina zay voafity moa tamin'ny alalan'ny tiko Madagasikara tao amin'ny distrikany Ambohidratrimo sady questeur fa telo ihany koa izy eo anivony antemera-pirenena ary akoatran'izany rehetrarehetra any dia eo ihany koa mandraikitra secrétaire général ny tiko Madagasikara izany mandra-pio mankomandrareo dia amafisana ihany le teny zany amin'ity resaka ity ny hoe taona-pifidianana 13 sy 20 iny aloha zany efa mazava fa samy
miandra ny rehetrarehetra tamin'ny conseil de ministre omaly ny amin'ny hoe fametrahana fomba ofisialy tsara ny daty mpifidianana izay ny fitondrana moa zany no manao an'izay ny anivon'ny gouvernementa ny any anivon'ny fahefanam-panatanteraka fanovana olona any amin'ny kabinetra any amin'ny fiadinan'ny republikany no hita fa le daty zany zay nytenen'ny seni hoe 6 novembre zay efa fantatry zao tontolo zao 6 novembre premier tour dia de décembre ny deuxième tour de mbola tsisy resaka aloha neny seni aloha fa nalefa ny azy iny de fa nazavy iny fa ny teo anivon'ny gouvernementa dia manao kopakopaka ny député Rabekitsana dia hoan'ny anivon'ny gouvernementa mbola tsy niteny de samy miandra ny rehetrarehetra fa na hiteny izy na tsy hiteny aloha ny andraikitra maolo-pirenena tsy maintsy atao zany iny nefa fanetanana foana isan'andro nadritra angilo ario dia tsy maintsy atao nyfanetanana am'izay le hoe fisoratana anarana ny anatin'ny lisy-pifidianana izay aza hoe miandryandry zany raika am'y 30 mai zany raika am'y 30 mai 3 sy 4 za miandry zany satria hoe any zany mifarana fa mandehana makany amin'ny fokotany dia jereo any anaty lisy-pifidianana zany ny anaranao zany sy ny ao amin'ny ankonanao sy ny olo-patatrao hoe ahondry anina amin'ny resaka hoe fisoratana ao anatin'ity hoe lisy-pifidianana ity raha ny zavatra hita tokoa zany zao zavatra hafa mihitsy mahamaika ny ao anivon'ny fitondrana amin'ny akapobeny raha mitentsika hoe 3 sy 4 tokony zay ane zany zao no tena votoatin'ny resaka vo nyteniny seni zany namoaka daty de efa tokony aingana de aingana nanaraka an'iny nanao randratariana n'iny daty navoakan'ny seni iny ny fanapaha-kevitra no raisin'ny mpanatanteraka tokony zay ny lojika atreto nefa miandry de mbola tsy miteny any ny eo anivon'ny fahefana mpanatanteraka ny gouvernementa moa ao anatin'izany rehetrarehetra zany momba nyity le resaka hoe daty mpifidianana ity mbola tsy miteny inona ny dika zany dia rehefa jerenao zany le izy de teny fotsiny no atao fitenenana etsero fotsiny ny atao fa ny tena ao anatiny ao dia tsy hoe miaotraohatra akory fa tena hoe sahira-kevitra rehefa tena jerenao le izy eo ny resabola to ny resaka lisy-pifidianany tony ny fandrindrana isan-karazany sinsisa zay ny any anivon'ny mpitondra fanjakana zay inona ny dikan'izany misy kajikajy ve ao sa tena hoe tena fahasairanana mihitsy raha ny tokony izy nefa tsy tokony izy zany fahasairanana zany satria vo navitan'ny fianianana ane Andry Rajoelina amin'ny président ny republika azy de efa fantatra hoe amin'ny 3 sy 4 misy fifidianana manaraka raha fifidianana président ny republika zay le izy efa fantatra io zahatra tsy tokony misy excuse mihitsy hoe tsy vity ty misy problema ato misy an'izao ato misy an'izao ato tsy tokony ho any mihitsy le izy nefa rehefa jerenao nefa le izy zavatra hafa ny moatra manahirana an'ilay mpitondra kary zareo raha moa miady ary tsy vita amin'ny miady fa ny zavatra tenenina imasom-bahoaka sy ny anivon'ny fampahalalam-baovao rehetrarehetra eny de milaza ohatrany hoe miampanga-tena amin'ny resaka hoe tsy fifakazahoana intsony ao anatin'ilay tontolo-pitondrana tsy fifakazahoana ao anatin'ny tontolo-pitondrana matony hoe misy miteny nytany fianaratsoa zao miteny hoe zanaky fianaratsoa de hoe meo anay ny primature ameo iny ty izy ty meo ministera zao zay de ahoana moa zany dikan'izay zany efa tsy misy tsony ny atao hoe tena fiarahana fitovim-pijery nefa raha fitantanana zany tompoko de ilana fitovim-pijery zany fa tsy hoe ity isitona ty ity isitona ty de miteny ny any fianaratsoa hoe ameo ministera zao zay de hiteny koa ny any amin'ny any Sofia hoe ameo ministeran'zao zay de hiteny koa ny any Deko hoe ameo ministeran'zao zay de hiteny koa ny any Atsimo Andrefana any amin'ny faritry Toliara iny hoe zay koa mila ministeran'zao ny zanakay tsy maintsy atao tafiditra ao zany ve fomba fitantanana firenena nefa miseholany zany am'izao fotoan'zao zany ve fomba hitantanana firenena ao anatina taonan'ny fifidianana président ny republika de anjarany tsirairay zany no mieritreritra tsara manoloana an'izany toe-javatra zany manahoana manoloana ny fietsika sy ny zavatra atao sy ny zavatra teneniny
hoe zay mahatsiary tena ho tompona andraikitra eto amin'ity fireneny ity ary ny zavatra hita ohatrany tsy mahafehy fitenenana tsony a ny any rehetrarehetra any tsy mahafehy fitenenana de dikan'izay zany io moa zany efa miverimberina hoe ny zavatra tenenina ny zavatra atao manoloana ny vahoaka dia maneho ny fahalemena eo amin'ny resaka fitantanana amin'ny ankapobeny mihitsy efa nytenenina teo tsy any ambany vohatra tsy atanàn-dehibe tsisy zavatra mandeha am'izay aloany aty amin'ny resaka hoe fanajana ny demokrasia fanajana ny lalam-panorenana fa nga mbola vitatreo iny resaka motion de censure iny mbola tsy vita iny fa ny ACDDUD zao mbola miteny ray mbola korofoan'ny ACDDUD iny resaka hoe motion de censure iny ahoana moa zavatra lalan'ny demokrasia zany mametraka motion de censure ny onivon'ny atemimera-pirenena iny iny tsy voatery eo lany fa tsy nandeha akory le vote de fa tonga de nitsefitra le izy ary amin'ny fahefanam-panatanteraka reny tonga de mitsabaka ao anatin'le izy de hatram'izao ny ACDDUD mbola miteny foana sao tsika mieritreritra hoe efa vita any iny mbola tsy vita iny ary le manontolo le izy mbola manao randra-tarihana ohatran'io a de dikan'izay zany ny endriky ny tsy fanajana ny demokrasia eto amin'ity fireneny ity ka raha hiatrika fifidianana zany le atao hoe repoblika Madagasikara ny vahoaka malagasy ohatra nataon'ny nigerianina tamin'ny sabotsy zay gidragidra be koa any am'izao na hoe ibola ara no lany a ny tsikera mbola be dibe zany misy zavatra be dibe tsy nandeha arak'izay tokony izy tao Nigeria tao i Macron mbola mitety tany ary Afrika voambony ery any Gabon sy ny retraretra any Angola any de samy may am'izay mahamay azy io de ny atsika zany eto hiatrika an'izay fifidianan'izay de tsy maintsy mailo mbola mitombona foana iny a le hoe mailo iny mbola mitombona foana iny ary nen'ny député Rabeko zany moa teo fa nalefa ny aloloha mihitsy hoe hatrany amin'ny fijerena ny délégué teny zao a de fa mila matotra tsara fa so ndraiky hoe délégué vidin'ny olona vola nisy an'izany a tam'le fifidianana farany teo iny délégué any anina de asa fahantrana sa inona de mividin'ny sasany vola de tsy nataontsony ny asana mahadelégué azy fa zavatra hafa no nataony tokony tsy isy tsony zany tsy misy tsony zany fa tena hoe fahamailona sy ny fametrahana amin'ny maha hoe olo-pirenena satria tena tsy mendrika Madagasikara ity fahatrana mangitsikitsika sy fahafambaraka maneran-tany lolo avy malagasy am'izao fotoa zao amin'ity resaka fahatrana sy tsy fandripahalemana etsero ity ny fandripahalemana no laklean'ny zavadrehetra anao fifidianana ianao mila fandripahalemana tena fois 5 fois 10 fois 100 fois 1000 telo amby roapolo sy roa arivo ty taona mpifidianana nefa jereo tsy fandripahalemana de ahoana ny atrehany ahoana ny afahan'ny sainy malagasy ho tony amin'ny fiatrehana fifidianana nefa tsy fandripahalemana manjaka tsy atanàn-dehibe tsy any ambanivohitra fa anjakany ny tsy fandripahalemana ny gesta nefa etsere zao gesta nefa tsy arakarak'le fisehosehoana etsero ny tena fandripahalemana eny ary efa eto namana fanira zavy manantany efa hiditra ihany koa ny solombavambahoaka ny député Mamy Rabendrina tonga dia omenan'izy ireo avy hatrany ny sehatra ndondray ary namana faniry razafy manantany dozatsisy eny ary de soratsika rina ny tondran'izay adevitra momba ny fiainan'ny firenena izay a député Rabekijana tena tsy maintsy resaka tamitsika mihitsy ny aloha ny amin'ny lafiny tena fiainam-bahoaka satria tena le fandripahalemana zava-dehibe amintsika mihitsiny zany ka raha tsy milamina tanteraka raha tsy mandry fahalemana amin'ny firenena de manahirana be ny any ny ahafahana mitondra fampandrosoana zany ny olana de ny solombavambahoaka ny Madagasikara tsy maintsy ny resaka zay satria tena grave le kidnapping grave ihany ko lay resaka alatra dalo zay mandeha any amin'ny distrikta Naparafaravola sy aty amin'ny faritra Aloatra Mangoro eny ary zay ny amin'iny amin'ny akabeany fa efa nambarany rina teo moa zany a député Mamy Rabendrina de fa eo izy ny vaovao dia maro de maro mihitsy raha ohatra ka ny fiazakazaky ny vaovao ny fahamaron'ny vaovao raha tamity
efatra am'roapolo ora zay resantsika ity de zay ny antony mahatonga atsika tena miazakazaka ihany keo mizara zay azo zarainy eto anivo mifandarina satria isika moa zany de ao anatin'zay hoe tena manao ny ezaka rehetrarehetra izay mba hiparitahany vaovao eny am'ireo vahoaka izay manjifa izany satria ny manjifa ny vaovao antsika ny mazava ho azy dia ny titandrazana mpanaraka mpiaino ary zay teny hoe lina ho an'ny raharam-pirenena izay de ho tonga am'izany tsika satria betsaka izy ao de anisan'zay vaovao resantsika ny to anatin'ny filakevitry ministra ny vaovao resantsika ny fanapahan-kevitra ndraisin'ny solomamboaka nakaneny ACDDED ny ACDDED ndray de nametraka rekety eny anivon'ny ACC rehefa tafapetraka eny anivon'ny ACC zany resantsika eo ihany keo ty hoe inona daholo reto solombavambahoaka IRD zay mampiakatra ny feo amin'ny tabataba maneho tsy fahafaliana amin'ny fitondram-panjakana reto solombavambahoaka IRD hoy de ho resantsika zany ary andefa oronam-peo mahakasika an'zany isika manoloana zany adevitra bevata rehetrarehetra izany fa ny fanao rehefa ohatra zao tsy maintsy resaka ihany koa tsika ny district Ambohidratrimo rehefa aveo sy hoe inona ny zavatra programme miainga any Ambohidratrimo any fa efa eto akaiketo ny solomamboaka Mambrapendrina. Miaraba monsieur le député. Miaraba Faniry, miaraba ny Rina, miaraba ny député Rabekijana Solofoery, miaraba ny teknisianina rehetra ao amin'ny trano fitaratra ao ambadika ao sy ny eny amin'ny radio Mada de miaraba antsika rehetra manaraka ny fandarana tafahoana somatsara indray amin'ity fandarana miara-manonja androany alakamisy volana marsa 2024 ity tapabolana teo moa tsika ny tsy tafahoana fa noho ny andraikitra sy ny adidy sy ny sapanana BDB de tafahoe zao vao afaka fampitafatafa sy ny fampitenidinika indray. Eny ary député Mamirabendrina efa nyteny teo hoe ny vaovao mahoraka aloha zany satria tsika moa zany mbola miezaka miresaka an'le tena actualité tsara mihitsy de ny ataontsika hoe réaction à chaud moa zany ka mpanao politika tsy maintsy miresaka an'izay ny fametrahana talen kabinetra eo anivon'ny présidence nambarako teo hoe fa nefa zany zao ny talen kabinetra vaovao ary raha raisina ihany keo mifanovana gouvernement ta mifanovana gouvernement efa andray faneniny zany mba tsy lazako ny taty amin'ny 2024 maromaro ihany reo avadibadika asolosolo amin'ny toerana maro samihafa maromaro ihany keo reo mety hoe fitsofana cyclone moa fiantso azy isaka larby ho an'ny filakevitry ministra misy lafin-javatra be da be miodina hafaafo zany amin'le rivotry le fitondram-panjakana député Mambrapendrina tsara ihany mba ahazonina ny hevitry ny solombavambahoaka zay question fahatelo ihany keo anivon'ny assemblée nationale sady secrétaire général ny antokotiko Madagasikara manoloana amin'tony vaovao lehibe tony député Mambrapendrina. Amin'ny ankapobeny azo lazaina hoe tsy de manaitra tsony ndra ny vaovao milaza fanoloana olona isaky ny alarobia sy faniry teo no resantsika voalaza teo fa zany gouvernement zany moa anatin'ny efatra taona indimy inenina misy fanovana ny eo anivon'ny fiadidinany republika moa zany resantsika androany satria zay vaovao farany hoe soloana talen'ny kabinetra sivily talen'ny kabinetra sivily zany raha fehezitsika amin'ny teny tsotra de zany no misahana ny fifandraisana ara-politika mivantana eo anivon'ny fiadidinany republika mampifandray ny lehibeny zany hoe ny filoham-pirenena amin'ny tontolo politika amin'ny ankapobeny. Ny fanontaniana mipetraka de fa nisy inona ary Fredy veny nandalo sa nalaza nahery mantsy ny Fredy zay ve zany nitranga zay mivokatra ny fandalovan'ny Fredy teny amin'ny lapam-panjakana teny tamin'ny herinandro lasa fa tsika tsy za aloha tsy malala zay tena zavatra nitranga tany fotony fa fanadiadina fandalinana no ataotsika raha ny zavatra nisy dirikabo fampirina io zany fanefana io ary le anankiray farany teo avy minisitra
avy amin'nisitry ny tontolo iainana izay a no na no tendrena ho talen'ny kabinetra ny talohany indray a nakisaka ho mpitondra teny moa izay sa talen'ny serasera ndray am'izay zany hoe indraindray zany tsika azo fakapanahy eritreritra hoe fanamboarana toerana ve ny zavatra misy a satria mety voaterina sorona tany amin'ny gouvernemanta iny talen'ny kabinetra iny teo aloha teo a no ny antony mety tsy voafehany i tompony andraikitra faratampony a de tsy maintsy nyjedavana toerana ohatra zany a de nakisaka ny talen'ny kabinetra teo aloha mba hipetrahany teo a de io izy io heritaona eo zany izy ny teo raha tsy diso a teo angambany de nakisaka moramora indray a tratrany tsy hodrivotra mahery teny avoloha teny mbola tsy ampy ny fotoana namakafaka antsika hoe inona ny tena zavatra nitranga fa ny fanontaniana mipetraka de zao hoe par rapport zany ndray mametraka fanontaniana faniry mihoatra amin'ilay nosoloana inona no mety azotsika anaovana fampitahana amin'ilay nanolo satria raha ny feo fantatra hatramin'izao a olona avy any ivelany sehatra politika tanteraka kanefa mety hoe ny aodiaody tao ambadika tao ihany tao amin'ny alalan'izay sehatra nisy azy a de hoe avy any amin'ny sehatra tsy miankina no lasa talehana kabinetra na fiadidinan'ny repoblika misy pression misy antony manokana tsy azo ny alana angamba tao anatin'le izy ve fa mandalitsika miara-mamaky tsika eto a satria tsy nisy ny eritreritra le izy ny aloha mifatatsika fotsiny de zao hoe lasa tsy teo eo amin'ny toeran'ireo mpiasam-panjakana ambony tsika no hoe voatendry androany a de afaka herinandro tapabolana ray volana telo volana tsy misy stabilité mihitsy amin'ny fanatanterahana ny asa fa isaky ny alarobia zany de hitebotebo foana ny amin'ny hoe anahoana indray ny fanapahan-kevitry ny filan-kevitra minisitra fa fatatsika ny fanapahan-kevitra filan-kevitra minisitra miainga avy amina soso-kevitra anankiray ary raha ny anivon'ny fiadidinan'ny repoblika zany soso-kevitra avy any amin'ny filohan'ny repoblika no entiny ao ka andraisana fanapahan-kevitra fatatsika ny adihevitra am'izany fa mino afa tsy misy be loatra fa lehibe no mitondra hoe io no izy de voatery manapa-kevitra ny filan-kevitry ny minisitra fa veriko am'faniry ny fanontaniana ndao tsika ampitahy hoe inona zany a no mety tsy vitan'le teo aloha fa antenaina ho vitan'le vaovao ty de io ndray tsika nanaraka azy satria tena ity zany de tena kabinetra tena anao politika fa tsy hoe kabinetra ho teknisiana de resadresaka fanamboaran-dalana de resadresaka teleferika de resadresaka tanamasoandro de resadresaka autoroute fa tena kabinetra tena anao politika zany ane natao hoe tena directeur de cabinet ary zany nampatanjaka fitondrana rehetra teo aloha zany fa nanana personnalité matanjaka iandraikitra n'zany asa zany fa ho hitantsika moa zany fa mbola tsy afaka mitsara nininy tsika fa lay rivotra fotsiny sy lay fitsoka ny rivotra fotsiny miazakazaka no nitondratsika n'zany adevitra zany député Mamy Rabendrina ataotsika hoe lasa moa zany lasa par coïncidence ve sa inona le izy nandavany nametra-pialana ny dirikaby teo aloha raha matobo miafitra satria zany mandeha nametra-pialana ny ministra Jery Trefin-draza efa tany amin'ny fahafito amby roapolo ny volana desambra raha ny vaovao maro samihafa zay voarahintsika zany de Jery Trefin-draza moa samy nafantatra ndrehetra amin'ny fomba nanaovan'ny politika rehefa ny asa tamin'ny farady fahitany izy a dia nilatsaka ho solomam-boaka de nahazo lao toerana roa podro izy tao Fort Dauphin tao tarotsika tsara misy tamin'ny régime rajonary mampianina de avy eo lasa gouverneur de natao ministra de metikodina fotsiny am'izao fotoan'izao zany kanefa de ao anatin'ilay hoe mety manahirana ny fitondram-panjakana am'tony raharaha itony zany fa ho hitantsika eo mbola rahantsika tsara hoe nakaiza sy nanahoana ny farany satria misy tompona ndraiky mpanjakana ambonina moana IST any tsy tresaka amintsika io izy fa azotsika avy hatrany nytiako ambaran'zany rehetrarehetra any ary le IST de ohatrany tena hoe carton jaune mihitsy iny eny amin'ny tontolo mibaolina ankitriny rarakopana mihitsy izy a tamin'ity fitondram-panjakana ity zany de resahantsika io zany ny mametra-pialana zany zay enitsika rehetra fa
député membre Bendrina, misy ihany koa zany no mitabataba taorina Kristina Razana Masofo lohan'ny anteny miaram-pirenena tamin'ny fianaratsoa izay mpitarika ny fizafafy ny resaka ny amin'ny hoe meo anay Andriamatofilo mahazo arivo ny lapan'ny anteny miaram-pirenena farafaratsy mahazo minisitra folo zahay de omenay anao ny vatonay aty fianaratsoa aty dia nisy olombavam-bahoaka ny Madagasikara indray député membre Bendrina izay voafidy tao amin'ny district Analalava Andriamatoa Jaosera Ireny indray no naneo ny hevony mikasika indrindra ny zava-misy ao amin'ny faritra zay misy azy de ny faritra Sofia. Alefantsika angam'izay député de miverinao anatin'ny adefitrytsika na manafaly. Abohankiaka. Maromaro raha vita tato fa raha tegna marigny raha vita talohan'ny zone tegna maro zay tegna zato fa ivolagna manjany namana mpanentenegna ataovy tatitry monsieur le préfet na solo tegna mpanjakana malahelo vahoaka Sofia eo maro nampanentenegna tato tsy efa matsiaro voafitika zahay satria zahay député IRD nampandany zao régime zao maire reo namanay zahay tsy lahalanjiko tsiraka amindreo na tsaro tegna diso fanantenagna zahay mba zahavy marikitry faritry Sofia fa tegna nalatsika tegna ohatry tsisy ray aman-dreny karaha tsy mifidy filoha marigny sa tsy marigny zay manjany marigny manangana tagnana satria vitsin'olo miteny za tsy magnano hoe zareo tsy mahavita raha fa Sofia azalatsika anjorobala tsisy ministre na raiky zay gouvernement andalo ty ataovy tapitra tegna ny aiky ambo zareo tao eo izy koa mbola tia zahay zareo betsilebagna zany zareo rano fety izy koa amegny zahay premier ministre izy amegny ministre fôlo Sofia amenay navatonay tatona ome 100 000 voix d'écart na ministre raiky olona atao ministre nay katôlovy toliana zany aty tsisy olo mahay raha firy agrégé da zanaka Sofia firy docteur zanaka Sofia zay raha zay amin'ny ankapobeny milazako hoe mba todiro ny zanaka Sofia todiro ny fato Sofia ny lalagna kisy raha manjary aiza mba misy tany lalagna tsara amin'ny Sofia misy mandeha tsara mandeha lalava tsara sur le district tsara izy ao manosika tomobily tanao zany anefa ny sasany loka hely amboariny volagna na voisin ndraiky vola vetony nangataka agrément ny zanaka Sofia tsisy nahazo na raiky agrément lavani anefa aty firy taona mibaka aviaty fandatsahana anjorombala ny zanaka Sofia zany fandatsahana anjorombala ny fato Sofia izay nipoira republika voalohany kisasy vezy io satria zahay atsika nanokatra republika voalohany samanakôry juste conscientisation no atao ina tiagna na halagna mahay raha olo akato zitsika mianay tato nahay raha io hozo ary ato manakariagna fô lata manakôry zitsika miagna fô manakariagna fa hozo misy ramandroso abohankiaka. Iny izy député membre Bendrina solomoka Madagasikara piray latabatra aminareo ihany ao amin'ny anteny miaram-pirenena Ngady Jaosera Ireny zany IRD iny olona miteniny mahatsiaro voafitaka zahay de ny député mibeny tanàna IRD tsisy nininona tsisy zava-bitany zany faritry Sofia zany de ohatrany hoe tany tsisy ray aman-dreny any am'izany faritry Sofia zany na lalana na inona tsy mba mahazo anjara ihany koa anatin'ny gouvernement nisy teo fa ny zanaka Sofia ao dia avy any amin'ny faritany Toliary ohatrohatran'izany zany fomba fanehoan-keviny masika de masika le fanehoan-kevitra ny amin'ny hoe tena
tsy manan-kantenaina am'le fitondram-panjakana ary vitsy ny samy resaka izany fa sany resaka n'zany gajaosera irene zany a taorina ny resaka kristina ho isika tsy vo izy rery any no nteny fa efa nanomboka naneo tsy fahafaliny ihany keo asa moa député rosy rasmanina paul berzaina hoe ho tonga any amin'ny arrivé any le filompireny satria nyteny izy hoe ny fanarahana de ho tonga any amin'ny arrivé ny filoha fa izy moa de anisan'ny fatra menimenina atao olo tao a asana hoe tonga any amin'ny arrivé any le filoha na tsy ho tonga any amin'ny arrivé any a ny député brunel efa ny teniny zava-misy any keo a amin'ny resaka fitantanana am'izao fotoana zao ny kolikoly ny zaravilana indrindrindra any amin'ny distrika zay na voafidy azy a ingasy teny ihany keo député IRD de fa nisitaka atao anatin'le sambo ary efa manomboka mandeha mitondra ny fomba fahitany zava-misy am'izao fotoana zao maromaro isika fa reny aloha zany ny samy teny député mambrabendrina mino fa manakambarina ianao satria ianao koa mahita n'lay ambiance sy lay fiarahamonina politika iainanareo a ao Tsimbazaza de mino fa manakambary ianao a député mambrabendrina reny no miseho ataotsika hoe hita aseho hitapoko hitam-pirenena ny hevitra fa ny solombava-bahoaka tsirairay nge tsy vo zao akory fa vao nanomboka ty mandaty de fa samy manana ny fomba fijeriny ny solombava-bahoaka tsirairay ary na fomba fiasa zany na ao anatin'ny vondrona mpanohana ianao na anatin'ny vondrona mpanohitra ianao a manana ny fomba fijerinao anao amin'ny mahasolombava-bahoaka na de mbola feheziny zay ao anatina vondrona anankiray zay aza tsy vo zao zany misy solombava-bahoaka avy ao amin'ny vondrona IRD izay misy ny maro anisa ao amin'ny anteny miram-pirenena milaza ny hevitra zay everina ho mifanohitra amin'ny fotom-pisainana sy ny fomba fijeriny mpanohana ny fitondrana izay fa rehefa tonga amin'ny farany io de tsy maintsy mivoaka foana ihany misy farany zany ny fomba ifehezana n'io fomba fijery sy ny sisy io raha ny tantara tato anatin'ny herintaona fotsiny jerentsika de zao raha ny antso ny motion de censure ny solombava-bahoaka tiako Madagasikara tamin'ny herintaona sahala am'izao 2 mars androany moa sa 3 mars 2 mars herintaona katroka androany ny datiny nanapahany solombava-bahoaka tiako Madagasikara hevitra iantso ny solombava-bahoaka namana iroso amin'ny motion de censure fa 2 volana marsa 2024 herintaona katroka androany tadidiko tampoka teo zany nanomboka ny antso zahay hoe zao fomba fijerinay azy eo mahampanohitra anay fa eo mahasolombava-bahoaka anay fotsiny zao fomba fijerinay zava-misy mampitsoka ny raharam-pirenena ny tsy fandrosoana misy eo amin'ny fanatanterahana ny raharam-pirenena fanatanterahany fanapanatanteraka moa zany nresahana ao anatin'le izy anjara ndraikitra ny solombava-bahoaka tanteraka no miteny an'izany fa mazava ho azy moa fa miaina ao anatin'ny io avoakan'ny faly io misaotra faly io lay fanambarana tamin'ny herintaona lasa zay nataon'ny vondrona parlementaire tiako Madagasikara teboka fito ny ainga avy amin'io io afarany io hoe noho izany miantso ny solombava-bahoaka rehetra mba hiara ijery akaiky ny zava-misy ainan'ny firenena sy zao fahatrana lalina mianjady avoaka malagasy zao ka eroso amin'ny fampiarana ny voalazany lalam-panondrena no miandiny fatelo am'zato manome lalana ny anteny miram-pirenena haneo tsy fahakasitrahana ny andraikitry ny mpanatanteraka motion de censure ho tombotsoa amin'ny malagasy rehetra dieniny tsy mbola diso arina loatra zava-dehibe io fehizanteny anankiray farany io herintaona androany no nanapahana an'io hevitra io a teo anivon'ny groupe parlementaire tiako Madagasikara ka nanasana solombava-bahoaka hafa hiara andinika an'io sy hiara iroso amin'ny motion de censure fantatsika ny tantara 7 volana 20 volana taty aoriana zay vo voangona ny soni ngamba ny azo ilazana azy na de tamin'ny endrika hoe hafa mihitsy aza ny atota taratasy fitsopaham-pitokisana narafitra fa ny fehany de zao resy lahatra solombava-bahoaka 500 taty aoriana ny aminy hoe nitombona ny fomba fijery ny vondrona parlementaire tiako Madagasikara tany amin'ny volana marsa 2024 iny zay ny zava-dehibe tao anatin'le izy na inona fiovan'ny resaka taty aoriana na inona tery vaimantana tao
tamin'ny fanovana ny zavatra nisy ny tantara de milaza fa 500 farafahakeliny ny soni ny solombavam-bahoaka nanao soni ny fitsipaham-pitokisana tamin'ny volana desambra 2024 iny ary reo solombavam-bahoaka 500 ireo solombavam-bahoaka vorosaina daholo reo solombavam-bahoaka efa nandinika lalina ny zava-misy eto amin'ny firenena reo ary misy miaino nisy ny aino lay antso nataon'ny solombavam-bahoaka tim heritaona lasy zay ary solombavam-bahoaka fa avy nandinika nijerany zava-misy tany aminy isaky ny distrika an-tany sy ny zava-misy amin'ny firenena amin'ny akapobeny reo no nanapa-kevitra hanao soni aniny motion de censure tamin'ny volana desambra lasa teo iny ary reo rehetrarehetra reo a ninina fiovan'ny tantara taty aorina ny alin'iny moa de efa nisy fiovana be goavana be zay mbolo resantsika rehefa avy eo ho tsy fa ninina zavatra nitranga reo solombavam-bahoaka reo nanana ny faharesen-da nanana ny fomba fijeriny izay nahita fa tsy mety tsony raha-pirenena ary averiko io fa any amin'ny distrika tsirairay avy misy azy ny angany zany i fomba fijery sy tomba niezaky ny fomba fiasan'ny fitondram-panjakana izany ka na de niterena aza ny fandravana le motion de censure manana ny heviny le solombavam-bahoaka reo ary itony fanambarana avoaka ny solombavam-bahoaka nanalalava itony ny fanambarana ataon'ny solombavam-bahoaka hafa isan-karazany reny endrika anankiray hafa koa hanehoana aniny fitsipaham-pitokisana ny gouvernemanta iny zay ny dikan'io amiko faniry tsy miova hevitra le solombavam-bahoaka fa manamafy ny soni zay napetrany tamin'ny volana desambra 2024 ary solombavam-bahoaka 500 zany a raha ataotsika ny adisanina be de be ny avy amin'ny maro anisa no nanao soni tao ananatsika ny lisitra zany ny voaka hitapoko hitam-pirenena ny lisitra zany nanao soni tao na de nisy aza tratra ny tery avy any de nilaza fa hiala ao anatin'le izy nefa ny lalàna no efa milaza fa tsy misy mahazo miala tsony ireny io fanambarana mandeha tsirairay io zany de mbola mandika sy manamafy ny fahamarinany ny zavatra nyresahana tamin'ny volana desambra mahakasika ny fitsipaham-pitokisana ny gouvernemanta ary mazava be ny tenin'ny solombavam-bahoaka jaosera irene teo fa tsy manantena nininina dikany tsy manantena nininina itsony nke efa tsy matoko tsony efa fitsipaham-pitokisana zany fa tsy am'le endrika voalaza ny lalàna fotsiny satria efa sakanana ny lalana sy amin'ny dingana rehetra araka ny lalàna makany am'ilay endrika ara-dalàna fa ireny rehetrarehetra reny a ny solombavam-bahoaka milaza ny heviny reny a na avy amin'ny RD izy na avy amin'ny vondrona parlementaire hafa de raisina ho fanamafisana ilay sonina tao ho fitsipahana ny fitokisana ny gouvernemanta tamin'ny volana desambra zany hoe mbola manamafy fa tsy legitime itsony tsy manana legitimité itsony zay ngamba nilazako azy ny gouvernemanta nanomboka teo lehibe ny gouvernemanta mantsy ny tena hiara ny fitsipaham-pitokisana raha adika sy ampiarina voalazany lalàna ary rehefa lehibe ny gouvernemanta no voatsipaka de raha va ho azy ny gouvernemanta tsy maintsy mametra-pialana lehibe ny gouvernemanta le lehibe ny gouvernemanta niaran'le fitsipaham-pitokisana nefa mbola eo amin'ny toerana am'izao fotoana zao vokatry ny tery vaimantana tao nandravana le fitsipaham-pitokisana no nisy ny remaniement fanovana mpikambana vitsivitsy tao anatin'ny gouvernemanta fa le lehibe ny gouvernemanta niaran'ny fitsipaham-pitokisana mbola eo ihany dikany zany ilay hevitra rehetra nofonosin'ilay fitsipaham-pitokisana de mbola mitombona tanteraka ary zay no mahatonga amin'ny teny hoe tsy manana ny heriny ny legitimiteny eo anatrehan'ny fiainam-pirenena itsony ny gouvernemanta raha mbola iny prime ministre izay ny antefany ny fitsipaham-pitokisana iny no mitarika miandrotsika efaniry satria am'izao fandehany raha-pirenena zao efa me mivoaka amin'ny fahanginany tsirairay ary mampiseho ny maizy azy ny solombavam-bahoaka IRD ny tokony ho tadiditsika de zao ny IRD tsy antoko
fa vovonana vondrona vondrona iombonana toko maromaro zany hoe misy zany avy any amin'ny antoko hafa misy agnava mihevitra ny tena no indépendante aloha no nitambatra tao anatin'ny IRD nanangana ny IRD de tsy fehezin'ny antoko zay misy azy izy na fehezin'ny feon'ny fieritreretany de afaka mizara sy milaza ny fomba fijeriny ny raharam-pirenena zay midiky zany fefa mevaky ny vondrana parlementaire IRD eo anivy ny anteny miram-pirenena satria efa tsy hitovy-tsony ny hevitra tsy mino aho hoe mbola tena mitambatra zato isan-jato ny fomba fijeriny solombavam-bahoaka IRD am'izao fotoana zao reny hitatsika reny ny profo ary reny santionany fotsiny fa any ambadika any any amin'ny onjapeo isan-karazany any any amin'ny vaovao sasatsasany any de efa milaza koa ireo hafa ary fantatritsika tsara fa ny feon'ny solombavam-bahoaka de miala avy amin'ny feom-bahoaka ary mahafantatra ny zava-misy marina eny fotony ka tsy azo tsinotsiniavina fa matory eny mivoaka de efa tsy zaka ny vahoaka intsony ny zava-misy ary ny tena zava-dehibe tao amin'ilay zavatra ny tenenina dia tsy misy antenaina intsony atao anatin'ny vanim-potoana farany alohan'ny ataperany ty mandaty ny solombavam-bahoaka voafity tany amin'ny distrika Analalava moa zany teo de nyresaka mihitsy ny amin'ny hoe diso fanantenana zahay tsisy nininina azo antenaina ary ohatra ny tany tsy misy ray aman-dreny fa zao mba ahafahantsika moa zany tena mamerina tsy ihany zava-misy de ndao mba henotsika ao anatina minitra vitsy ny fampanantenana tamin'ny fampelezan-kevitra nataon'Ngai Andry Rajoelina tamin'ny 2024 tao amin'ny distrika Analalava zay nahavoafidy any solombavam-bahoaka Jaosera Irene de hitatsika amin'ny sary moa député Jaosera Irene zany tamin'izany fotoana zany fa nisy fampanantenana bevata be nataon'i Andry Rajoelina tamin'ny 2024 tao Analalava tanteraka ve sa sy tanteraka zany no antony mahatonga ny député Jaosera Irene miteny am'izao fotoana zao hoe tena diso fanantenana voafitaka zahay IRD izy no miteny eo fa ndao aloha alefatsika lisy faly tahoara velany nataotsika lazaiko anao de zao za tsy mampandainga za tsy mampamitaka fa zay zavatra rehetra lazaiko de ho tanterahako de zavatra rehetra teneniko de ho ataoko avokoa ny eto hôpitaly lycée tena naroa atsangako mainy tanana ataotsika ohatran'ny lycée CPP sy ny CG sy ny palais de justice sy ny trano droit rehetrarehetra eto ohatrany reny anivelany reny tompolasy ilala nefa ataotsika koa tompolasy tompozavy iny le izy député Mamirabe ndrina mekely antsika satria i député Jaosera Irene nalefatsika voalohany teo no teny mba vita very lalana any amin'ny sasany any tombatombaka elo izy zany hoe gokagoka kely de amboarina ny lalana izy zay ty amintsika ty mbola manosika midina manosika automobile ny vahoaka tsisy lalana vita ny filohan'ny république tamin'ny mbola candidat izy de niteny ny EPP ny CG ny lycée ny palais de justice ataotsika ohatry ny any ivelany de mbola ataotsika koa ny lalana zany hoe tsisy tanteraka zany reny nambalana Andriamatoa Andry Rajoelina reny de ho anareo le mpandrakitra antsoratra n'le hoe fampanantenana satria mahita mivezivezy any anaty Facebook any député Mamirabe ndrina efa 250 fampanantenana tsy vita filohan'ny république le mandehandeha miparitaka any reny zany azo ampidirina any hoe tany Analalava ny EPP CG ny lycée atao ohatry ny any an-dafy hatramin'ny palais na justice zany hoe lapan'ny fitsarana de ho amboarina ihany koa ny lalana rehefa ireny ny solombavam-bahoaka de niteny hoe tena voafitaka zay de naveritsika mihitsy le izy hoe inona moa fampanantenana nataonao tompoko tany Analalava tamin'ny fotoanandro de le solombavam-bahoaka mijoro am'izao fotoana zao hoe tsisy tsony zavatra azo antenaina le fitondram-panjakana ho avy mififidianina mino fa sasahirana ihany filo ho any am'izany faritry Sofia zany raha ohatra ny reny ny feon'ny solombavam-bahoaka député Mamirabe ndrina ny rahantsika ny eny teo le izy somary ataoko hoe nitsika kely tsika nijery an'le izy teo fa ny ome mihitsy satria rehefa tena dinihana le izy de lasa tsy anjery atao tsy anjery ilay fampanantenana ilay fotodrafitrasa anaovana fampanantenana
nandritra ny fampelezan-kevitra fa saika ohatra nyreny daholo ange fanirana nataony tamin'ny fotoana anaovana fampelezan-kevitra raha Madagasikara afa-tsy ny hoe ny any amin'ny toerana ohatra hoe any amin'ny faritra Sava mampiavaka ny Sava ny vanille tany any amin'ny faritra Manakara nampiavaka amin'ny Manakara ny letchi fa amin'ny ankapobeny reny zavatra ny tononona nanaovana fampanantenana reny de zavatra andavanandro ny malagasy iombona amin'ny malagasy na faritra aiza na faritra aiza tiako tenenina de zao lasa natao tsy enjery sy no manina fotsiny fa tsy no eritreretina ilay fahafahana manatanteraka azy ny refusabilité nahazona ny vatony mpifidy nahazona n'lay fahefana no anaovana an'le izy zany hoe ilay fanaovana politika mihitsy faniry no sombany ty fitondram-panjakany ty satria ny anaovana politika de nijerena zay mahasoa ny fiarahamonina zay mahasoa ny vahoaka akana fahefana ahafahana mijery zay tombotsoan'ny firenena zay fa sombany ty fitondram-panjakany ty pratika amin'ny fanaovana politika amin'ny ankapobeny eto Madagasikara de mijery le kabariny député Jaosera Irene teo tsika de mihaino ny kabariny filohan'ny anteny miera-pirenena tsika tany Fianaratsoa tamin'ny herinandro lasa teo de mieritreritra ireo anankiroa ihany no nresahantsika ireo no nahorakako misy endrika anankiroa hitovian'le izy farafakeliny anisan'izany la endrika ina malaza azy avy te malagasy chantage ao anatin'le izy zany hoe efa mampiseho ny sasany iny ambadika any milaza ianao ihany ny anahy sisisisisy fa reto mampiseho mihitsy hoe indrindra le tany Fianaratsoa moa le hoe mbola anoana anao zahay omena ianao vatonao zay le izy raha izao de apetraka eo le fepetra apetraka eo le fepetra le fepetra nefa vao eo tsika miresaka an'ity fanovana gouvernement ty le fepetra nefa milaza fidirana ao anaty gouvernement milaza fakana ny toeran'ny prime ministre eny Mahazoarivo tsika nefa vao eo no miresaka fa efa enimbolana sisa fito volana sisa no iasan'ny gouvernement zany hoe atao anatin'ny enimbolana sy fito volana zany mbola manatena ve fanovana gouvernement fanovana prime ministre ny ekipa ny RD any le fanontaniana mipetraka mba tsy tenenako hoe mila voatsiary ihany ve zany ireo ekipa ny RD mametraka an'ireo chantage ireo mametraka an'ireo fepetra reo ao anatin'le izy fe na ko hoe efa midika ve zany satria zavatra efa tsy eritreretina intsony mbola hoe iovany io gouvernement io mandrapatapitra ty mandat ty de efa midika ve zany fa efa milaza ireo solombavam-bahoaka IRD reo fa efa tsy ameny vatony ho an'ny filoham-perinasa ntsony raha milatsaka ny filoham-perinasa satria zavatra efa tsy azo eritreretina intsony eny indraindray moa tamin'ity fitondram-panjakany ty misy zavatra tsy eritreretina mihitsy fa mitranga ihany fa raha mandray ny fomba fiasa amin'ny ankapobeny tsika zavatra efa sarotra eritreretina izany hoe mbola haka ny toeran'ny prime ministre izany raha ny zavatra nyainana teo no eritreretina no dinihana izany hoe hanova gouvernement de mbola faravakely ny folo no misolo ao anatin'le izy sako ve lay filohan'ny anteny miera-pirenena faniry no efa maneho ny fanamafisana n'lay motion de censure amin'ny endrika hafa ihany ko ao anatin'le izy satria dikan'zany mantsy de mbola manamafy hoe aesory io lehibe ny gouvernement io esory io prime ministre io ary toyle izy alao ataonay ny anjara asan'ny prime ministre amiko a mbola manamafy izy zany ny fisian'lay motion de censure ary mbola manosika mafy ny amin'ny hoe tsy ilay remaniement no andrasana fa ilay fandravana ny gouvernement amin'ny alalan'ny fanoloana ny prime ministre lehibe ny gouvernement mihitsy ary napino hoe hoan'ny avy any aminy ity andray ny toerana am'izay fotoana zay misy zavatra azo tsoahana be de be ao anatin'le izy ary mivanim-potoana iresahantsika zao de averiko fa vanim-potoana fandraisan'ny mpanao politika rehetrarehetra fanapahan-kevitra ny amin'ny hitantanana ny
safidym-bahoaka ho amin'ny fividiarana manaraka zay andeha tsy hoela rehefa avy eo. eny ary rehefa miresaka niny fitsipaham-pitokisana iny ihany député Mame Rabendrina dia hoentitsika am'izay ty adevitra ty député Mame Rabendrina ina moa ny adevitra hoentitsika efa hoe sary faly sa mbola tsy ambadika eo faly de ndrara tiatsika resana zany de ny amin'ny hoe tsy mbola vita le raharaha mbola tsy vita zany mbola hitatsika araky ny fanadihadiana sy fandalinana nentin'ny député Mame Rabendrina totra mbola manamafy an'le motion de censure tsy vita ny kabary ny filohan'ny anteny miram-pirenena Christine Razanamaso tamin'ny sabotsy farany teo tany mikanjany Don Bosco tamin'ny Fianaratsoa tamin'ny fionan'ny fizafafi satria mbola mitoetra foana zany lay tena hoe tsy fakatoavana alay gouvernement ny prime ministre indrindraindrindra nisy olo-mavomboaka fietrarala am'zafombololona rehefa nitondra ny pourparler na ny fifampiresahana tamin'ny tafika ino moa zany tampitandro filamina tena ikanja Macron de mbola nilaza an'izay ihany koa ny filohan'ny volona parlementaire ny atokotiko Madagasikara hoe tsy légitime aminay intsony io prime ministre io sy ny gouvernementana de ny firesahana tahaka ny ambarana sy olo-mavomboaka nanala lava sy ireo rehetra zay maneho hevitra maneho tsy fahafaliany indrindra ho nisy nanangana saina fotsy tamin'ny sy olo-mavomboaka IRD vao nitsangana le gouvernementa de mbola ao ambadika foana lay fitsipaham-pitokisana député Mame Rabendrina zany hoe tsy afaka nampangina an'le fitsipaham-pitokisana lay tery-vaimanta nataon'ny filohan'ny repoblika lay filazana nataon'ny prime ministre fa filohan'ny repoblika ihany ny afaka manaisitra azy amin'ny toerana sy le hoe nisy ny 7 tsy afaka anoizana ntsony izany motion de censure zany de nandefa taratasy ary nisy olo-mavomboaka misy 320 misy ary moa ny teny hoe 20 député Mame Rabendrina fa zay voasoratra aloha ny resantsika 320 ao anatin'ny rekety nakany amin'ny ACDDD mba hoe ho amarinina raha mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ilay fihetsika nataony teo anivony anteny miram-pirenena sy ny fihetsika nataon'ny filohan'ny repoblika efa nisy moa fanontaniana tamin'ny voalohany fa ohatrany hoe fahadisoana procédure izy de namerina indray zany ny resaka an'izay ny solo-mamboaka nakany ny ACDDD de ny ACDDD indray zany nandefa taratasy rekety zany tamin'ny alalan'ny délibération izy ireo nandefa rekety zany any amin'ny ACC mantany ny hevitry ny ACC raha mifanaraka amin'ny lalam-panorenana iny fanatsarana sy fidirana na fitsabahana nataon'ny filohan'ny repoblika sy lay texte nataona mpikambana vitsivitsy hoy teo anivon'ny Braomaritra tsy mibraomaritra fa mpikambana vitsivitsy teo anivon'ny Braomaritra lay nilazaina fa tsy araka ny zotran-dalàna ny forme zany ny atakena tamin'le motion de censure iny fa lesony 5 efa tafapetraka efa engagé le procédure de miverina le izy député Mame Rabendrina raha mifantatra zany zao eny amin'ny ACC mibaolina de miandra indray tsika ny fivoarany vaovao ity de malaza ny zavatra rehetra tiatsika resana satria ambarany ty pejy ny 24 ty zany ny zay fametrahana ny requête nataon'ny ACDDD hoe ny anivon'ny ACC izany de mazava tsara mihitsy le izy le non respect ozy izy de la constitution nataon'ny président de la république lors de l'affaire motion de censure zany de ato anatiny ny tena tsindreny ty taratasy ty moa zany de ao anatiny lay andiny fa 7 zay mivaky toy zao hoe ny asa filohan'ny repoblika de tsy azo aprofesy na amina asa mpanjakana na voafidy-baoaka asa mandrara hafa asa ao anatin'ny antoko politika vondrona politika na fikambana na ary fisahana na andraikitra eo anivon'ny fikambana mpivavahana mazava tsara ty satria rehefa filohan'ny repoblika tsy afaka mitsabaka tony raha raha nantoko na vondrona politika voatondra nefa fa filohan'ny repoblika misy ny tonga teny amin'ny arena na ampitsahatra lay motion de censure zay tsy tokony nanana fifandraisana tamin'ny solo-mavomboaka sady tsy eo aloha zany le séparation de pouvoir fa ny fitsabahana andraikitra ao anatin'izay asa natoko zay satria arena fantatsika fa fohy be ny antoko TGV sy vondrona IRD ary ny fotoana iny de tao anatin'ny fivoriana ara-potoana ny solo-mavomboaka satria tsarotsika tsara fa 7 volana Desambra iny fotoanandro iny de ity zany député Mame Rabendrina de hoe mitaky anivon'ny ACC mba hozahana araky ny mampiandro ny lalam-panorenana ny ACC hoe mifanaraka amin'ny lalam-panorenana sa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana ny fihetsiky ny repoblika filohan'ny repoblika sy reny zavatra nisy tao Atsimbazaza ireny fa etsandany ihany koa zany de tonga de nandroso sosikevitra ny ACDD ny amin'ny tokony hanaovana izay fampitsarana
angana izay ny filohan'ny repoblika amin'ny asany satria misy ny fantsana lalam-pandrenana io moa zany possibilité de violation grave violation répété ataon'ny filohan'ny repoblika sy ny trahison de constaté zany hoe violation grave na violation répété tam'ty zavatra ty de takina ao anatin'izay zany ny amin'ny hoe demande d'empêchement définitif an'ilay filohan'ny repoblika any amin'ny ACC baolina de ho hitantsika eo indray député membre Bendrina fa ty tena zavatra goavambe ity zavatra resahantsika androan'ity député membre Bendrina de tsara ny ifatohan'ny fandalinana mba ho fantatry ny vahoaka ny vaovao misy sady mandefa an'ilay lohateny gazety samihafa ihany moa zany faly fomba fiasa ny resahany eto raha nyresaky tsika teo hoe manamafy amin'ny endrika maro isan-karazany an'ilay motion de censure ny solombavambahoaka tsirairay efa mandeha tsikelikely izy io de eto ny zavatra hitatsika dia ny fandraisana anjara ny androm-panjakana HCDDED ao anatin'ny fampiarana ny fanarahan-dalàna eto Madagasikara zany hoe ireo solombavambahoaka 320 anisany zay nanao soni ny taratasy requête nalefa tany amin'ny HCDD satria zay le ataoko hoe zay le fomba fiasa mangataka ny HCDDED hanao an'io requête makany amin'ny HCC io ireo solombavambahoaka reo zany a misolo tenany maro tsika moa zao amin'ny fotoana somary manahirana satria tsy fitaom-pivoriana sady fitaom-pahavaratra saika miparitaka any amin'ny farim-piadidiny nody any amin'ny daholo ny akamaroany solombavambahoaka fa ireo de mahasolo tenany maro miresaka amin'ny HCDDED voalaza ny lalàna sy ny fomba fiasa eto anivon'ny firenena eo anivon'ny HCDDED sy ny HCC zany mahasolo tenany maro reo a miresaka amin'ny HCDDED ary mangataka amin'ny HCDDED mba hifandray sy ametraka n'ilay fangatahana fampiatona ny filohan'ny repoblika noho ny tsy fanarahana lalàna eo amin'ny fitantanana ny firenena zany hoe misy manafangaro matsy le izy ireto solombavambahoaka reto a miaro an'ilay motion de censure zay nosoniaviny ary no tapahana terisetra tsy nanaraka ny lalàna nanajanonana azy a de ho fiarovana an'izay de nangataka ny HCDDED izy rehefa nanao délibération ny HCDDED satria zay le fomba fiasa mivory aloha manao audience ny HCDDED de rehefa isamiziny samy resy lahatra ny amin'ny azo raisina sy mitombona ilay fangatahan'ny solombavambahoaka de manao délibération na fanapahan-kevitra mifandraiky am'izay izy a de miroso maka amin'ny fanatonana ny HCC ny délibération ny ekeny zany de ny hoe ny maharesy lahatra azy de ny hoe tsy nanaraka lalàna tokoa tsy mifanaraka amin'ny lalàna sy ny lalam-panorenana tokoa ilay fomba nanajanonana n'le motion de censure zavatra roa samihafa reo a solombavambahoaka nanao motion de censure fantapahana tenatena ny lalan'le motion de censure tamin'ny fomba anterisetra tsy nanaraka lalàna dia manamarina an'izay ny HCDDED zay zany le zavatra mitranga am'izay fotoana zay ary rehefa manamarina an'izay ny HCDDED de manamafy fa misy tsy fanarahan-dalàna nataony fahefanapahana tanteraka eo ambany fitarihan'ny filohan'ny repoblika mba tsy tenenako hoe nataon'ny filohan'ny repoblika mihitsy teo amin'ny fanajanonana n'lay lalan'ilay motion de censure ary araka ny lazain'ny faniry teo rehefa zoina ny tantara de tsy voavoalohany nisy an'izay fa miverimberina le izy lay requête nataon'ny HCDDED makany amin'ny HCC zany de tsy manamafy intsony ny amin'ny hoe tsy manamafy fotsiny intsony ny amin'ny fanohizana lay motion de censure satria raha ohatra ka manaiky ny HCC fa nisy tokoa zay zavatra zay de tokony itoy zany le motion de censure fa ny zavatra anankiray mba mpitsahatra ny filohan'ny repoblika amin'ny asany satria averina fa misy zany a fahitana fa misy fihetsika
sy fanapaha-kevitra tsy manaraka ny lalàna tsy mifanaraka ny lalam-pandrena sy ny lalàna nataon'ny filohan'ny repoblika sy ny fanapahana tanteraka amin'ny akapobeny ny zavatra mitranga zany de zao azo fehezina amin'ny hoe rehefa nosakana ny fanapahana tanteraka tamin'izay fomba rehetra nataony tao lalan'ilay motion de censure de miantefa any amin'ny filoham-pirenena ilay vokatr'ilay ataoko hoe tifitra raha zay ny ilazana azy ataoko anaty farango sosina zany hoe raha dika atsika amin'ny hevitra anankiray raha nanaiky ilay motion de censure zany rehefa tena zoina saika fusible fa io fahadisompanantenana io nge tsy tatao anatin'ny roa volana io faniry io fahadisompanantenana lazain'ny solombavam-bahoaka rehetra sy lazain'ny olona rehetra sy lazain'ny mpomba rehetra io isika ty rehefa manisa rehefa mijery ny atotanisa mijery ny zava-misy amin'ny akapobeny de tsy isika tia mairery tsony fotsiny no mitady an'ilay fanovana sy tsy te hiverina amin'ny zava-misy am'izao fotoana zao tsony tsy ny avy amin'ny rmdm na ny vovonana hafa vondrona hafa mpanohitra irery tsony fa misy ireo vondrony diso fanantenana any amin'ny facebook any ny poitra zany any amin'ny fiarahamonina any ny poitra zany ary misy tsy anaty vondrona fa ireo tena hoe nanohana n'ity fitondram-panjakany ity fa diso fanantenana fa io fahadisom-panantenana io tantarany toy avy any aloha tany io fa tsy hoe vao nanomboka tamin'ny desambra ny fahadisom-panantenana na tamin'ny janvier na tamin'ity herinandro ity fa vokatra ny zava-nisy hatrany aloha tany io de le fahadisom-panantenana eo amin'le rafitry ny fahefanam-panatanteraka misy ny filohan'ny repoblika misy ny lehibe ny gouvernemanta fatatsika tsara fa ny baiko sy ny ataoko hoe ny foto-kevitra na ny paikady amin'ny fanatanterahana ny asam-panatanteraka de miainga avy any amin'ny filohan'ny repoblika ny gouvernemanta eo ambany fitaria lehibe ny gouvernemanta ny prime ministre de mpanatanteraka n'izany zavatra zany ny dikan'izany na tsy nitenenina azy atao anatin'le motion de censure dia ilay fomba fitondra n'ilay filohan'ny repoblika mihitsy no nandiso fanantenana an'ireo solombavam-bahoaka na tsy zay diso fanantenana motion de censure moa ny resaka eto solombavam-bahoaka ny nanao soni zany hoe lay fahefanam-panatanteraka rehetrarehetra mihitsy fa nialanenina ny solombavam-bahoaka ny amin'ny hoe atria atao am'lehibe ny gouvernement taloha nanaovantsika azy atao hoe fusible iny zany zay fomba fitenitsika eny amin'ny sisiny eny fa rehefa tsy nitsefitra le fusible inona no mitranga mitongy court circuit rehefa tsy tapahan'ny fusible ny court circuit de ny fotodrafitrasa ray manontolo no mirehatra hatrany amin'ny faratapana ary zay io mitranga io zao rehefa tsy tapaka le fusible tamin'ny alalan'ilay motion de censure izay mbola niaro ihany an'ilay filoham-pirenena mbola niaro ihany an'ilay rafitra misy mbola nanaja zay azo lajaina rehetra fa rehefa tsy tapaka le fusible mitohy la herinaratra zay mandoro tonga any amin'ilay filoham-pirenena izy io de io rekety ataon'ny HCDDED io handoro ny filoham-pirenena io satria mangataka ny ampitsahara anazy amin'ny andraikiny no ireo antony rehetra reo mazava tsara mihitsy zay mazava be zay za tsy miteny hoe adiny le resaka prime ministre ao ihany io fa efa tonga any amin'ny filoham-pirenena ny herinaratra mahery vaika zao de hoy faniry teo hoe miara-mianjera zany ny gouvernemanta sy ny filohan'ny repoblika am'ity de hoy faniry hoe any amin'ny HCC mibaolina fatatsika tsara hoe inony zany HCC zany a nanahoana ny traikefa niainatsika tamin'ny fiaraha-miasa tam'zany HCC zany tamin'ny fahitana hoe fomba fiasa zany HCC zany tsy vo tamin'ity mandaty ihany fa na tamin'ny mandaty eo aloha aza zay somary nabe resaka sy nampivaralila satria na eo amin'ny famoahana fanapaha-kevitra aza de efa tsy mifanaraka amin'ny tokony ho andraikitry ny HCC kanefa averina fa any amin'ny HCC mibaolina any ny baolina raha maly eny ny HCC andraikiny zay amaly tsy ny HCC andraikiny zay fa isika vahoaka isika napita ny afatra ny solombavam-bahoaka miandry aloha de mandray ny andraikitra tandrify am'izay rehefa avy eo
ovatsika vakitsika kely izy faly raha toka voneo ny andiny fa 7 amin'ny lalam-pandroenana zany de ivadika amina lafinjavatra afatsika satria tena iakina ny aim-pirenena ty zavatra resahantsika ty zany satria miandrotsika zany araky ny teny député Mambrabendrina teo hoe any amin'ny ACC-ny baolina eto zany de hitatsika le azo raisina fa tsy mitombona na sady azo raisina no mitombona zany hoe sady recevable no non conforme à la constitution zany ny zavatra teo miara-mianjera ny gouvernemanta sy ny filohan'ny république zany asa zay ho ataon'ny ACC fa ty le izy ty mazava tsara ny asa filohan'ny république de tsy azo aprafesina amina asa-panjakana na voafidim-bahoaka asa mandrara hafa asa ao anatin'ny antoko politika vondrona politika na fikambanana ary fisahanana ndraikitra eo anivony fikambanana mpivavahana de hito le niteneniny solomavam-baoaka ary hito le nalefa ny ACDDD araky ny reketina ataon'ny député nakany ny ACDDD de mivory ny ACDDD de naka délibération de nalefa any amin'ny ACC misy an'ty fitsabahana ndraikitra amin'ny resaka antoko politika sy vorona politika ity ary tsy tafapetraka le séparation de pouvoir fa hito amin'ny alinéa faharoa hito lay antony lay hoe angatahan'ny ACCDDD ny ampitsarana ny ACC ny filohan'ny république amin'ny asany de hoe izay rehetra fandikana ireo fepetra voalaza ny ty andininy ty vo maro ny fitsarana avomba ny lalam-pandrenina de zaro antony amin'ny tsy fahafana miasa tanteraka ho an'ny filohan'ny république mazava be le izy raha dikako de zao toute violation des dispositions du présent article constaté par la haute cour constitutionnelle constitue un motif d'empêchement définitif du président de la république raha ohatra ny zotran-draha raha tanteraka ny resahantsika amin'ny saina tsy miangatra amin'ny fotony amin'ny fandinihana ny lalàna ary zay ny antsotsika ny constitutionnaliste rehetrarehetra ny juriste rehetrarehetra manam-pahaizana malagasy nandinika ny zava-misy tamin'ny ACC iny iverenana ny fanambarana voalohany sy ny fanambarana faharoa nambarany solombavam-baoaka fa mifanitsaka ny lalam-pandrena na ampitsarana n'le motion de censure sy ny tsabahan'ny filohan'ny république ndraraha teny amin'ny arena ny valo teny tokony hivoaka zany sy andrasana any amin'ny ACC dia tokony makany am'izay lalana zay nilazany ny solombavam-baoaka ary nandraisan'ny ACDDD délibération zay ka natongavana an'le rekety makany amin'ny ACC de tokony miverina zany ty lohateny gazety mpiseho isan'andro ty tanindrazany ty ny amin'ny mangataka ny ampitsarana amin'ny filohan'ny république amin'ny asany zany zay zany ny tokony ho lojika n'zao ady hevitra zao fa ho hitatsika eo araky ny teny député Mambrabendrina tena hitsara araky ny tena hoe mpiandro ny lalam-pandrenana azy ve ny ACC sa hitsara amina teritery politika sy fironana politika de tena miandry an'izay tsika mahazava tsara mihitsy le izy ACDDD demande d'empêchement izy définitif du président de la république mpendrasana mivaly teny samy hafa tsika député Mambrabendrina inotsika fa hivoatra ny raharaha ary misy olona misaina sy mandinika eto mba afaka ammerariny am'izay mety ho asa tena andraikitry ny androm-panjakana tamin'ny motion de censure fa raha tsy ny tsabahana raha tsy ny avelona lasa ny sacrifien'le prime ministre niaraka am'le filohan'ny république am'ty raharaha ty de lasa izy mivoadona député Mambrabendrina tena marantsika sady iresadresaka ny zava-misy satria raha ny fantatra député Mambrabendrina tamin'ny herinandro teo ko ianao tany amin'ny hoe commune rurale Lambato districtna Ambohidratrimo zany le olona fa sao de mieritreritsika Ambatondrazaka na Ambato Lampy na Salamy zany fa Ambato zany ao anatin'ny district na Ambohidratrimo maraparana atsika ny adevitra ay eny ny fitsidihana ny commune ny anivon'ny district moa de asa andavanandro ny solomavam-bahoaka ary marina tokoa fa voaingana no tsy hidika tamin'ny fomba ofisialy ny commune Ambato ny eona tamin'ny tompony andraikitra rehetra tany ary eto de faly miaraba sy mikopatanana n'ireo vahoaka rehetra ao amin'ny commune Ambato indray ary manatena fa tao anatin'ny fahasalamana ny eonantsika teo de mbola anatin'ny fahasalamana tanteraka ianareo mirary soa indrindra ho an'ny aben'ny tanàna ao Ambato izay mbola ao anatin'ny tsy fahasalamana na izany na tsy zany aza tsy afaka nanatrika amin'ny fivoriana satria niara ny lozam-pifamoivozana ary tena mbola tsy ao anatin'ny fahasalamana mirary soa indrindra ho azy
mirary soa ny mponina rehetra ambato moa de any amin'ny 7 kilometatra any avaratra Ambohidratrimo any. Aiza aiza tokoa izy Any io. aloha miala ihany aloha le aiza mitsofoka miala eo tapona Ambohidratrimo a de ny mandalo ambadiky ny aéroport iny a mandalo amin'ny Croque-Farm iny a Anjomakely a any eo andrefana Alatsinainy Mery Mandroso no mivily mena avaratra tanteraka mandalo ny tanànany Masoandro sy Manahoana ny lalana? Tanety Bezazamanga. Tanety Bezazamanga moa zany efa ao anatin'ny commune Ambato a de any amin'ny 10 kilometatra any avaratra Tanety Bezazamanga any a no misy ny renivohitry ny commune Ambato a. Ny lalana de tena satria tsy nisy fanamboarana tsony misy tato anatin'ny taona vitsivitsy farany a tena ratsy zany hoe eo moa le hoe za efa zadratsy de ohatrany tsy lalan'ny ratsy kosa aloha de ohatrany tsy tanay loatra le izy fa rehefa tena dinina le izy tena ratsy de mahafarany avaratra azy a mifanolotra ny fokotany farany avaratra any amin'ilay fokotanina Ambodimanga de efa mifanolotra amina tanety be anaty volo Ambohidratrimo ne zany Anjorobe. Zay zany no mifanolotra aminy amina tanety be anaty volo zany hoe miala eo amin'ny renivohitry ny commune Ambato a de mbola misy ditongotra Tapakandro tsy tonga ny tôbila any aloha fa mbola misy ditongotra Tapakandro a zay vao tonga any amin'io fokotanina Ambodimanga io zay efa mifanolotra amin'ny district Anjorobe atanety be anaty volo ka raha raha ny afainganam-pandehan'ny olona amin'ny ankapobeny a ditongotra Tapakandro zany a eo amin'ny 30 kilometatra eo zany hoe raha miala Ambohidratrimo zany zany farany avaratra zany de any amin'ny 70 kilometatra miala eo amin'ny renivohitry ny district fa ilay 70 kilometatra ny teneniko a renivohitry ny commune fotsiny ka dia faly tafahoana tamintsika tany a betsaka zavatra fampiresahana tany a ary manantena fa eona tsy ho ela amin'ireny resaka zay ny fanaovana sy ny toy ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny reny fa akoatr'izay koa satria efa miresaka fitsidiana ihany a manantena eona amin'ny mponina Tsafilo Rapitso a de manantena eona amin'ny Ambohitrimanjaka Rafaka Pitso a zay ietsona tiandray rarahana toko ty a tiako Madagasikara ao amin'ny commune Ambohitrimanjaka de anao fifampiarabana nahatratra ny taona 2024 amin'ny asabotsy zao Rafaka Pitso avy natrika fivoriana farany fa tsy hoe farany moa zany fa fiaraha-manomana tamin'ireo ekipan'ny comité matao Ambohitrimanjaka androany maraina talohany naketo amin'ny plateau teto a efa tena vonona tsara handray an'ireo solotena avy amin'ny fokotany 2020 zay mandrafitra ny commune Ambohitrimanjaka ny comité ao an-toerana tafiditra ao anatin'ny zavatra ho atao amin'ny sabotsy moa ny fanavaozana ny mpitarika ny antoko eo amin'ny commune Ambohitrimanjaka satria misy ny fahabanga-toerana misy ny antony maro samihafa ary faranana amin'ny fiaraha-mifaly no ny taona vaovao io fotoana io ao an-tanàna ny fiakarana Ambohitrimanjaka io misy fiakarana ray koa eny Anosiala fa tsy eny Anosiala akory fa ao an-tanàna ny fiakarana no anatanterahana an'le izy a ho atsika avy any amin'ny fokotany 2020 zay mbola tsy maraka manatona ny fokotima tsirairay avy a na manatona ny tompony andraikitry ny comité Perinasa mba ahafahana mamantatra hoe ahoana ny andinindininy fa manantena eona amintsika amin'ny asabotsy zao de toy izany koa ao amin'ny commune Ambohidratrimo Tapitanàna amin'ny alahady tolakandro ho avy zao a mino sika fa ho tafahoana amin'ny mpifaliana amin'izany fandaharam-potoana rehetrarehetra zay nge many amin'ity farany herinandro ity faniry fa amin'ny herinandro tsika mitatitra ny zavatra mitranga tamin'ireo dia rehetrarehetra kasaina ho atao ireo a amin'ity farany herinandro ity manomboka ny firy le Ambohitrimanjaka amin'ny sabotsy zao député mamy ho an'ny ao an-toerana manomboka amin'ny 5 de fa mandela i assemblée générale le fiaonambe fandiniana andrarato natoko fiomanana ny amin'ny asa miandra be de be ny asa miandra fa zao aloha fanentanana ny olona hiditra ao anaty liste électorale ny asa miandro voalohany fa ny tena tanjona ray lehibe iombonany raha Madagasikara de ny fiatrehana fifidianana filoham-pirenena aloha dia mandeha zany raha natoko amin'ny sivy fiaraha-mifaly rehefa avy eo any amin'ny 2020 any lay toerana fiakarana ve fa tonga de fatafatatry ny espace 3 fi zay le anarany
spastrophie ao fiakarana mora hita io mora hita io satria rehefa mpivoatanana ny fiakarana alohan'ny hidinana tsamarina iny a dia mivily akavanana somary mena varatra zany mena varatra any toerana fialamboly izy io mahafinaritra tsara le spastrophie zay zany a amin'ny sabotsy zany a de ataontsika antsoavy lehibe mihitsy ho amin'ny fokotany 5 ao anatin'ny commune Ambotry Manjaka zany a fiaonany fokotim 5 manome an'le comtim zany a sady fifampiarabanatratry ny taona no fandaminana anatin'ny fiainanantoko no anaovana fanetanana ihany koa zany a de tongava maro sika efa misy fandaminana eny toerana moa zany mazava ho azy ny solomamboaka Mambrabendrina zay solomamboaka Ambohidratrimo satria ao anatin'ny district Ambohidratrimo ny commune Ambotry Manjaka dia ifampilaza irodorodo maro be tsika fa manaiky ny fandaminana eny atoerana satria tsy maintsy misy fandaminana aloha rehefa hiatrika am'izay hoe asa am'lay général zay a fa rehefa aveo indray zany a de misy mifiarana ho an'ny daholo be zany anasaina ny rehetra zany de eny Ambotry Manjaka ny fotoanantsika zay le nyteneniko teo hoe tsy halan'ny programme antime zany nareo fa misy foana programme antime maro be mihitsy a zay taterina isak'izay hoe mba misy fotoana ahafahana mitatitra zay fa de miomana zany Ambotry Manjaka amin'ny sabotsy izao député Mambrabendrina makasitraka indrindra tompoko de Ambohidratrimo ny alady tolakandro ao amin'ny akany sambatra Ambohidratrimo ny alady tolakandro ao amin'ny akany sambatra ny Rapitso eo tapotanana na Tsahafilo zay zany io am'le tonga teneny chargé de chargé misy le fandaram-potoana Rapitso Tsahafilo sabotsy Ambotry Manjaka lady Ambohidratrimo zay zany ho an'ny district Ambohidratrimo miaraka amin'ny distim comtim nambarany député Mambrabendrina teo sy hoan'ny fanentanana moa teo foana zany fa de isaorany faly isaorany lalaina tao ambadiky ny sary sy ny feony namana rehetra mpiara-miasa amitsika any ambony any a ny techniciana zany Jean Glasery Radany a miaraka am'ireo ekipa teknika rehetra mpanao gazety Melipatrana ny any faritra rehetrarehetra any anaovana kokoa atsika ny any Ampitandramasina satria maro be anareo manoratra ato Brest ny Cassan Montpellier Lamarina maro be mihitsy maro de maro tsy voateny tsony atrano Orléans sy ny sisa any ny frontière Madagasikara Suisse France any de misy mpanaraka atsika be da be misy manerina zao tontolo zao de misaotra betsaka ny mpiara-miasa etsy amin'ny radio Madady manome fotoana ho an'ny Rapitso Zoma fahatelo volana mars indray misaotra tompoko lahy makasitraka tompo vavy misaotra tompoko veloma mandrapiresaka indray